andeha anday fotsy. Zay mahatonga ny anday fotsifotsy ohatra metistisy satria babany zany olo mpiavy avy any ivelany fa tsy taranaka malagasy pura. Andeha anday fotsy dia mahery fihetsika ary ohatra ny mpanjaka rehetra rehefa tia hanitatra ny fanjakany dia mampiasa hery, mampiasa miaramila, mampiasa ny zanany ary zay koa anisan'ny fanaon'ireo mpanjaka reo manambady maro mba ahazoana zanaka maro mba hoentina miady, hoentina manafika, manabe an'le toerana anjakany dia fanaony mpanjaka io. Mpanjaka tamin'ny fotoan'andro Andriamantazoala zany nanambady tsy latsaky ny folo fa reto ihany no tantaraintsika satria ireto zany no mahitsy amin'le resaka tantara zay ataontsika. Andeha anday fotsy koa dia nanambady tsy latsaky ny folo, ny isa marina raha 7 no voalaza fa vadiny ary ny anara noentiny tamin'izany moa dia Andriamihanarivo. Amin'izy le masiaky sy tia hagnitatra an'le fahefany amin'izay manodidina azy hatramin'ny dadatoany na renilahiny hoy isika dia vonoiny. Toy izay moa zany io anisan'ny hoe fiandohan'ny fanjakana Sakalava fity Robelona ary anisan'ny hoe manana tantara ary manana ny kolontsaina mampiavaka azy manokana zany Sakalava izany, Sakalava ny Menabe, Sakalava ny Boeny ary atramitsika amin'ny teny zao mbola tsy lefilazy ireo kolontsaina ireo ary manamarika izany foana ireo taranaka mifandimby aty aoriana. Raha miresaka hoe foko sakalavantsika misy an'ilay ataontsika hoe teny ampiasaintsika izay mbola voatazana aloha mandraka ankehitriny le hoe foko fa rehefa miresaka amin'ny olona tena mahainy atao hoe foko sy ny fijery malagasy ny atao hoe foko dia hita fa amanarivony ny foko eto Madagasikara eto. Zany hoe Sakalava am'le tenentsika teo le hoe mizara karazany anankiroa fa rehefa jerena ny Sakalavan'ny Menabe dia mbola misy karazany maro isan-karazany ihany koa ao anatin'io Sakalavan'ny Menabe io ka ataoko angamba fa ilay voambolana hoe vondron'olona no ampiasaiko ilazako ny hoe Sakalava eto ny vondron'olona Sakalava tompoko dia isan'ny maro eto amin'ity Madagasikara ity ary rehefa mijery an'ireo ataontsika hoe velaran-tany zay nisy an'izany Sakalava izany isika dia ahitantsika fa manana velaran-tany midadasika araka ny nazavaintsika teo aloha teo ny vondron'olona Sakalava ka dia manana ny fombany izy ireo. Iray amin'ireny ilay ataontsika hoe fitampoa na ilay ataontsika hoe fampandronana, fanadiovana ny relique. Ampiasaiko le hoe relique satria tsy voatery ny ataontsika hoe sisa taolan'ny mpanjaka ihany no entina amin'io fitampo io fa na ireo ataontsika hoe fitaovana nampiasaina tamin'izany fotoana izany aza dia omekasina amin'ny vanim-potoanany fitampo izany. Ka rehefa tonga ny fotoanany fitampoa dia mba fantatsika moa zany hoe misy mpanjaka izay tsy ampy na tsy feno ao anatin'izany vanim-potoana zany dia anisany manahirana zany rehetrarehetra zany. Ao anatin'io fitampo io Jean-Claude Andriamalala dia misy an'ilay atao hoe misazoky zay zao dia efa voambolana anankiray ampiasain'ny Sakalavan'ny Menabe. Ny misazoky zany mijotso amin'ny olo raiky ny fanahan'ireo ataontsika hoe efa tany aloha tany ka isan'izany ny ampanjaka toera izany. Ao anatin'izany rehetrarehetra izany efa nisy fotoana izy nanontaniana hoe iza amireto ilay kabesonao dia nisy nitondroana hoe ity no izy tamin'izy misazoka amina olona anankiray io. Ny alalantsika ny hoe misazoka angamba le atao hoe tromba fa tsy ny ekeny frantsay zany zavatra zany hoe tsy mitombona ny zavatra oatra zany fa tsy maintsy manao an'reto tanatohatra reto ianareo amin'ny fagatahana ny fampidinan'io kabesy io dia zay le atanatohatra maro isan-karazany zay lalovantsika nanomboka tamin'ny taona 20 teo iny dia zao tsika vao tonga amin'ny ataontsika hoe teboka fampidina ny kabeso izany. Ny kabeso moa zay mitika hoe karandoa amin'ny teny izay malagasy ofisialy zany. Dia andeha Jean-Claude Andriamalala somary resantsika kely vetivety fa zanatany frantsay Madagasikara ny 1970 ny zavatra nitranga tamin'izany fotoana zany
dia ny gouvernora nitondra teto gouvernora général zany dia i La Roche zay fantatsika fa somary malefadefaka tsara fihavanana tamin'ny ranavalina fahatelo ary azoko lazaina za hoe tsy de tena nandiso fanantenana ny ranavalina fahatelo ihany raha toka La Roche ny gouvernora général teo zany fa ny zavatra nitranga rehefa aveo nisy fitarainana tonga tany la France any amin'ny hoe tsy mety ty zavatra ataon'ny La Roche ty tena tsisy ty zavatra ataon'ny général La Roche ty satria raha ny gouvernora général La Roche no hitondra eo izay fitondrana somary malefadefaka tsara fihavanana amin'ny mpanjaka to tsy de tena misy fanjanahana zany eto Madagasikara de inona no hitranga mety ho avy ny anglisy haka ny Madagasikara indray ary mety komy reto malagasy reto dia tsy ho aritrela eto ny fanjanahana izay ho ataon'ny la France nisy fitarainana maro isan-karazany nataony tao la réunion tamin'izany fotoana zany nataony ireo voanjo efa tonga teto Madagasikara tamin'izany fotoana zany vokatra izay tranga izay de tsy maintsy nanolo any La Roche ny fanjakana Foibe de nanolo any général Galeny zay fantatsika fa miaramila izy raha toka civil zany La Roche tonga teto i général Galeny tamin'ny 7 izy zay avy any Soudan napandry tany tao Soudan izy ary tena nahazo fakasitrahana mihitsy i général Galeny tamin'ny fampandriantany nataony tao Soudan sy tany Vietnam zany rehefa tonga teto général Galeny tonga de nampiseho miaramila anazy avy hatrany izy inona zay fampisehony miaramila anazy zay tafiditra tao anatin'izany fantatsika ny fitifirana ny Rainandriamampandry teo ihany koa ny ataontsika hoe fanalana avy hatrany ny mpanjaka ranavalina fahatelo teo amin'ny fiandrianana satria hita ny général Galeny tokoa hoe manelingelina anazy raha mbola eo mpanjaka io satria ny zavatra mitranga fantatsika ny Menalamba zay vetivety kely volana vitsivitsy teo arina de fa nirehatra ny Menalamba manodidina Antananarivo zany vokatra zay tranga zay de tsy maintsy nandray fanapahan-kevitra Galeny nanala mpanjaka teo satria ny Menalamba de mivoiny hoe tokony hiverina amin'ny Madagasikara ny fiandrianana amin'ny alalany mpanjaka ranavalina fahatelo ny esorony teto zany ary tao anatin'izay rehetra zay de tena baiko mihitsy nomeny Galeny hoe ho an'ireo fanjakana eto Madagasikara zay fantatsika hoe fanjakana nisy mpanjaka zany zay mbola mevitra fa mbola manana fitantanana amin'ny taniny de esory arak'izay azo atao zany ao anatin'izay ka tafiditra tao anatin'izany ny fanjakana Sakalava ny Menabe izay nisy ny mpanjaka toera zany ka tamin'ny 7 aogositra 7 de nisy ny ataontsika hoe fakana ny Sakalava ny Menabe araka ny fantatra tamin'io fotoana io dia tonga tao ambiky ny miaramila frantsay akan'izao Sakalava ny Menabe zao tsara marihana fa ambiky no renivohatry ny fanjakana Sakalava ny Menabe tamin'izany fotoana zany amanarivony no olona matin'ny frantsay tamin'io ady io ary tanana maro no efa potiky ny frantsay tao anatin'io ady io izay no mahatonga ny mpanjaka toera atsoina hoe Andry amin'ny lafika arivo no io ady niseho tao ambiky io zany ary eto dia resako kely ny amin'ny hoe karazany voafitaka ny mpanjaka na hoe nisy mpamadika tao amin'ny mpanjaka tamin'izany fotoana zany satria tratran'ny tampoka anga raha izay no azo ilazana azy ny mpanjaka satria ny 3 aogositra 7 maraina be any amin'ny 3 maraina no any satria misy ora fatoriny moa mpanjaka hoe eto mpanjaka matory de tratran'ny tampoka izy tao anatin'izay rehetra zay de ny zavatra tonga ny takiny frantsay tamin'io de tonga de ny mpanjaka avy hatrany zay hoe hovonona zany raha izay ny azo ilazana azy de mazava ho azy moa zany tao anatin'izay rehetrarehetra efa nisy ny fiarovana amin'ny mpanjaka de ireo miaramila ny ataontsika hoe anankiroa reo ilay naseho aloha zany ny anankiray satria nitaky ny frantsay tamin'izany fotoana zany hoe aiza ny mpanjaka de naseho le mpanjaka hoe ty ny mpanjaka de nisy tamin'ireo mpamadika zay taty amin'ny niaraka tamin'ny frantsay tamin'izany fotoana zany no miteny hoe tsy izy io zavatra mitranga nefa vo mipotra le miaramila io tonga de tapahany frantsay ny lohany de naseho ndray ny manaraka de le taty zany teny hoe tsy izy io de nitapahany tesitra amin'ny frantsay farany teny hoe raha tsy aseho anareo le tena mpanjaka de ataona ataontsika hoe ho avy telo no eny izao ny azo anareo de ilay mpamadika no teny hoe rehefa mahita ny mpanjaka ianareo de jereo ny tanany fa misy vangovango salam'zao de ny fanontelo moa zany niseho ny mpanjaka tamin'izay fotoana zay de ny arahantsika nalala
ny tinapany frantsay zany a ny lohan'ny ampanjaka toera izay no mahatonga ny hoe ireo kabeso anankitelo reo le ataontsika hoe karandoha anankitelo reo no oentin'ny frantsay tany nataony trophée de guerre zany izay mahatonga hoe miaraka takina ampodiana aty reo satria miaramila anakiroa tamin'ireo dia ireo miaramila izay niaro ny mpanjaka niara-maty tamin'io faha-telopolo ny volana aogositra 7 ia raha ny sary moa zany fetrobel dia efa tazana miainga any vato izay fiara mitanjotra rahana moto mielo lalina moa zany mitondra ny kabesony ampanjaka toera sy ireo miaramila rolazy niara-ny vonona tamin'izany fotoana izany ary efa natsidika teo ihany fa nisy moa zany ny namadika ny mpanjaka toera tamin'izany ary anisany hoe voatonontonona nitarika n'ireo miaramila ihany koa dia nisy tao anatin'ny vinantony zany hoe vinantony ihany no nitarika n'ireo miaramila frantsay tamin'izany ary manjavozavo ny tantara tao anatin'io misy miteny hoe ilay vinanto nieritreritra fa ifampiresaka ifampiraraha fa ny miaramila frantsay mihitsy no nandray fanapahan-kevitra rehefa avy hoe amono fa ny vinanto mitondra dia tsy nieritreritra hoe amono ampanjaka fa hoe ifampiresaka ifampiraraha satria io vinanto io dia arabo raha ny lovatsofina moa zany ao anatin'ny hoe tantarany sakalava izay ny sary hitantsika amin'ny fahitalavitra moa amin'izao fotoana izao dia efa mitanjotra hiazo aty amin'ny renivohitry Madagasikara izay fiara izay mitondra ny kabesony mpanjaka toera miaraka amin'ireo ampitarotafika rola zay niara-ny vonoana taminy ngamba ny faranatsika raha ity sary ity aloha zany resantsika ihany zany hoe afaka ny rond point ny vato iny zany tsika izao dia hiditra ny laky arivo zany ny sary zay hitantsika amin'ny fahitalavitra nyresahanao telo hoe resaka hoe fampiresahana hoe dinika to hoe nisy an'izay tokoa hono tamin'ny fotoana io zany hoe ifampiresaka ifampidinika ary araka ny efa mifantatra efa nilaza zany ny frantsay hoe efa tsy eo amin'ny fiandrianany tsony zao ranavalina fahatelo zao fa efa sesitany any Alger ny Algérie zany dia ao anatin' izay hoe izy lasa sesitany any Algérie zay dia efa ny frantsay no mitantana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ka resaka sasala amin'izay zany no nieritreretina ho atao tamin'ny fotoana io zany hoe karazana ohatrany hoe efa nanaiky zany ny sakalavan'ny menabe hoe ekena zany fa efa zay ny zavatra mitranga misy an'izay version anankiray zay fa misy version anankiray ihany koa zay milaza hoe tsy nanaiky mihitsy ny mpanjaka toera tamin'ny fotoana io fa nanohatra hatramin'ny farany izy ka nisy ihany koa ny hoe tratrany tampoka izy tao anatin'izay rehetra izay fa dia araka izany moa zany dia araka ny resantsika hoe mahery fo ny Madagasikara ny mpanjaka toera fa fantarintsika nefa ny sakalavan'ny menabe ane hatramin'ny andro ny radama voalohany izay tamin'ny vanim-potoana nitondra ny Ramitrao no efa nisy ady ny fanandrianany sakalavan'ny menabe sy ny tafiky radama tamin'izany fotoana zany fa tsy azo ny radama mihitsy ny sakalavan'ny menabe tamin'ny alalan'ny tamin'ny fotoana nitondra ny Ramitrao fa ino no nanoana atao tamin'izany fotoana zany ka raha zany hoe famitram-pihavanana ny fihavanana mihitsy mora zay no azo ilazana azy satria ny zanaky mpanjaka Ramitrao isalimo dia lasa vadin'ny mpanjaka izay fantarintsika fa nanamboarany an'ilay atao hoe lapa atao hoe trano vola izay noentiny avy any menabe tamin'izany fotoana izany dia entiny ilazana hoe nanomboka tamin'izany nefa nisy fifandonana fa hatramina tonga frantsay teto dia tsy nanaiky mihitsy ny sakalavan'ny menabe hoe ho tratran'izany ataontsika hoe fanjanahana izany ao anatin'izay rehetrarehetra zay ny sary Jean Claude Andriamalala resantsika ihany amin'ny hoe ho an'ny mpijery fahitalavitra moa zany dia mahita an'izay ny amin'ny hoe efa andalana aty io kabeso mobile ngany lazantsika anazy satria papa mobile moa le nitondra ny paparay masina iny aty zany misy an'le kabe mifonao anatina fitaratra ve na ataontsika hoe fitaratra matevina ve le kabesony ampanjaka toera satria izy io tsara marihana hoe tsy zay rehetra te kasika azy io ihany koa dia afaka mikitika n'izy anyity kabeso ity fa misy ireo olona zay no fantenana na ao amin'ny taranaka aza fa tsy ny rehetra no afaka mikasika an'ity relika ity zany
dia raha faritana kely vetivety fotsiny hoe ny sakalava ny menabe zay a dia ny any amin'ny milany avaratra moa zany ny avaratry ny menabe avaratra ihany keo amin'ny fahatan'ny Toliara no misy an'izany sakalavany menabe izany a ny ahitantsika an'izany manamorona ny rano manambolo iny zany ahitana ny ankavandra eo ambombony ao koa misy any hoe akondro mena soaloka dia manaraka an'iny mahazo an'iny itondy maro hatrany miandro voazy mahazo mahajilo beloha tsirotsirobiana reny zany ny tena ahitana zay sakalava menabe izay angamba ny hofaranantsika amin'ny rahalahy ny fandarina eto amin'ny fahitalavitra viva fa ho rahantsika manontolo ny fampitana izao fahatongavany kabeso ny ampanjakatoera sy ireo mpitatitafika rola zay tafaverina eto Madagasikara. Dia isaorany Jean-Claude tao anatin'izay rehetra andeha ho ampiantsika mivantana ny zava-misy any amin'ny lalana izoran'ny kabeso ny mpanaraka ny fandarana amin'izao fotoana izao. Mametraka ny mandrapitafindray ary. Vaovao ofisialy tamin'ny fotoana io manambara fa afaka miverina amin'ny eto Madagasikara zany kabesondreo mahery fo ireo midika izay fa fandresena goavana ara-kolotsaina sy ara-diplomatika ny hevitra izany. Tao anatin'izay dia mbola nandeha ihany koa ny fifampitiniana tamin'ny fanjakana sy ny fianakaviana avy amin'ny mpanjaka zany ny amin'ny daty ahafahana mamerina eto an-tanindrazana izay kabeso izay zany satria ho an'ny ireo taranany dia misy fombafomba tsy maintsy atao misy vanim-potoana tena hoe tsy maintsy ajaina zany ao anatin'izay fotoana ametrahana azy amin'ny toerany any amin'ny tany miaviana izay ka ny fampieno ny fampidinika foana tamin'ireo fianakaviana ireo ny fitondram-panjakana notaria ny filohan'ny rajoelina ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina sy ireo tompony andraikitra maro samihafa nisy dingana maro samihafa tao anatin'izay fifampienona ka izay moa no antony nanapahana izao daty ho an'ny faraparan'ny volana aogositra sy izao fiandohan'ny volana septambra izao ampodiana tanindrazana azy ireo. Rehefa tapaka izay daty izay dia tatsika tamin'ny herinandro farany ho an'ny volana aogositra ity dia fantatra fa feno zany ny dingana ara-dalàna araka ny fomban-drazana ahafahana mamerina eto an-tanindrazana izay kabesondreo mahery fo izay ka nandeha tany Paris ireo délégationna malagasy notaria ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina Ramatoa Mara Volamiranty Dona niaraka tamin'ny solitena ny fianakaviany nanao ny dingana faraparany zany izy ireo amin'ny fampodiana ka ny 4 aogositra maraina dia natolotra tamin'ny fomba ofisialy ho an'ny Madagasikara iverina eto amin'ny tany miaviana zany ireto kabesondreto mahery fo ireto mbola lava dia lava hoy ao ny lalana mbola eny amin'ny lalany tsara sotra izao hitantsika izao dia misy sary afaka arahantsika fanadihadiana maneho atsika izay fotoana nandraisana tamin'ny fomba ofisialy izay kabeso izay tany Paris dia ho arahantsika vetivety avy eo toizantsika ihany ny fitantarana ny eny an-dalana. Valo amby roapolo amby zato taona lasa izay no nalain'ny Frantsay ny kabeson'ny ampanjakatoera sy ireo miaramila rola mpitarintafika niaraka tamin'izany ka nataon'izy ireo satroboninahitra avy amin'ny ady na trophée de guerre. Ny taky ny famerenana ny kabeson'ireo mahery fon'ny Madagasikara izay tsy nanaiky ny fifezan'ny mpanjanaka ny ady ho an'ny fahafahan'ny Madagasikara ireo ny fitondram-panjakana ankehitriny. Fitakiana ara-kolotsaina izay nivadika fandresena ara-diplomatika ekena maneran-tany.
Naverin'ny fanjakana frantsay amin'ny Madagasikara ary ny kabeson'ny ampanjakatoera sy ireo miaramila rola ny talata 4 aogositra 2024 tany Paris, France, ary efa nampidirina ao amin'ny masorovon'ny Madagasikara ao France. Fandresena ara-politika, ara-tsosialy fa indrindra ara-diplomatika ao an'i Madagasikara izao fiverenan'ny kabeson'ny ampanjakatoera sy ireo miaramila roa mpitarintafika niaraka tamin'izao, ary dingana lehibe amin'ny fahatontosan'ny fanamby sy ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny fianakaviana sy ireo sakalavan'ny Boeny ampody ireo kabeso an-tanindrazana. Zava-dehibe ary manandanja loatra ho antsika malagasy ny famerenana ny voninahitra sy ny asina ara-kolontsaina sy ny lova ny entin-drazana. Jerentsika ny tantara, tadiditsika 7 sy 7 tamin'ny alin'ny 9 aogositra no maty ny ampanjakatoera noho ny fitandrovany hatramin'ny farany izay nahafaty azy mihitsy moa tamin'izay fotoana izay ary nanapahana ny lohany no tadiditsika izay ilay atao hoe jeriny tantara itsika. Eto dia mamela misaotra n'Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina. Tsy ahivoko ilay daty mba hahafantarantsika fa ny aino ny fianakaviana, ny aino ny etaetan'ny sakalavan'Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina natongavantsika amin'izao famerenana ny kabeso ny ampanjakatoera sy ireo mpitarintafika voalahy ireo. Nisy ny asa natao tao anatin'izay kanefa ho antsika Madagasikara dia fandresen'ny diplomasia. Sarotra ary sarobidy ireo dingana narahina vao tonga tamin'izao vokatra izao, hoy ny solotena avy amin'ny UNESCO. Adievitra, fifanarahana sy tolona, fifandresen-dahatra maro no efa nolalovana sy natao teo anivon'ireo ministera malagasy sy frantsay sy rafitra iraisam-pirenena voakasika. Mirehareh Madagasikara ary lasa modely mihitsy amin'izao ho an'ireo firenena hafa maniry ny ampody ny lova ny entin-drazany. Tsy mbola faran'ny dingana izao fiverenan'ny kabeso ny ampanjakatoera sy ireo miaramila malagasy roa niaraka tamin'izao, fa fiandohan'ny fampidiana eto Madagasikara hatrany amin'ny faritra Menabe izay anakambanana ireo kabeso amin'ny taolam-balony. Araka ny izay tantara fohy no tsy ahivina teo izay tamin'iny datany fa 4 aogositra taona 2024 iny zany dia data misoratra eo amin'ny tantaram-pirenen'ny Madagasikara satria fotoana goavana izay namerenana tamin'ny fomba ofisialy tamintsika malagasy ny kabeson'ny ampanjakatoera sy ireo miaramila ny roalahy amma mahery fo ny Madagasikara azy ireo fandresena goavana ara-diplomatika, ara-tantara, ara-kolontsaina, ara-piarahamonina izay zany no azo amehezana izay fahazoantsika ny fiverenan'ireo famerenana moa zany raha ny maromana kokoa ireto kabeso ireto eto an-tanindrazana araka ny hitantsika amin'ny sary aloha dia mbola eny amin'iny lalany tsara sotra lalam-baovao iny hatrany no misy ny kabeso izany zay tsy ahivina hatrany fa andeha hiazo an'ny mausolée anaovana lanonana ara-panjakana manetriketrika lanonana ara-miaramila anomezam-boninahitra ireto mpitarintafika ireto izay no anton'izao lalan'izao fa mbola maro ny lalana ho jiaviny ao teo andalo andreo lalana mana-tantara maro samihafa eo ohatra ny
lalana toera ny eny amin'ny arabe ny fahalovatena andalo an'Ambohijatovo avy eo vao andalo an'iny Tanimoriny hiazo ny fasany mahery foa eny amin'ny mausolée ny avaratra Ambohitsaina zany mandrapatonga izay aloha dia toizantsika foana ny tantara efa nisy tantara fo ihany nampatsahivina amintsika teo mahakasika ny ampanjaka toera sy ny tolona mahery vaika nataony ho fanehoana ny fitiavan-tanindrazana fa manana ny lanjany tena hoe arobidy ny fiverenany zao kabeso na mpanjaka zao eto tanindrazana na eo amin'ny sehatra ara-panjakany zany na ara-tantara indrindra ho an'ny fianakaviany izay efa nangataka tao anatin'ny fotoana maro ny famerenana ny kabeso ny mpanjaka fa ity kosa misy fanehoan-kevitry ny lolon'ny Madagasikara avy any amin'iny faritra Menabenjy anatin'ireo délégation nandeha tany Frantsa nanao dingana rehetrarehetra fifampirarahana ny famerenana ny kabeso ny mpanjaka toera ampatsiahintsika fo ihany mahazava-dehibe izao fiverenan'ny kabeso ny mpanjaka toera eto Madagasikara izao izy misy fanadihadiana tamin'ny fotoana ny vahiniana teto amin'ny televiziona malagasy niaraka tamin'ny voerana Esperon no anarantsika izay resaka nambaran'izay ny mahazava-dehibe ny toeran'ny mpanjaka toera io mitantara-pirenena miara-kolontsaina indrindra ny amin'izao fiverenana eto Madagasikara izao. Ampanjaka anankiray izay tena mahery fo ary ikuizana mihitsy zany eo amin'ny lafiny maro na eo amin'ny resaka kultoraly zany na eo amin'ny fahaizana ady zany na eo amin'ny fitaritana amin'izany ady zany ny fiaraisamonina miaraka amin'ireo miaramilany be dia be izay mihoatra ny ray arivo ankoatran'izay ampanjaka toera dia zanaky ny ampanjaka terany vinany ary teraka tany hoany amin'ny taona 3/5/9 ary izy ny amboho iny tamin'ny 17 volana aogositra 7/20 araky ny voalazako teo ampanjaka toera dia ampanjaka anankiray izay tena tao anatin'ny tao manontolo zany fitiavan-tanindrazana ary niaro an'izany hatramin'ny farany izy ary reharehantsika malagasy ray manontolo izy raha eran'ny Madagasikara misy toerana maro ataoko hoe rehetra izay tsy maintsy nanao soni fifanarahana tamin'ny mpanjanaka tamin'ny fotoan'androny fa ao amin'le toerana izay nisy ampanjaka toera kosa tao Ambiky izay lasa kapitalin'ny faritra Menabe tamin'ny fotoan'androny dia misy an'izay zone zay ao dia atao hoe zone indépendante miainga avy eo a Morodava hatrany avaratry Ambiky iny no atao hoe zone indépendante satria tsy nanaiky mihitsy zany ampanjaka toera ho zanahana io faritra io hanika faraherin'ny zay nanafika dia nanafika ampitaka amin'ny andro alina dia nampiasa tetika maro samihafa misy moa fatidra taminy tao misy fatidrany ataoko hoe tantine ny tao reny zany no nampiasaina reny fatidra reny mba nahatonga any nahababo azy nanapahandrareo zany ny fagnatetiny tamin'izay fotoana zay zany raha mikasika tsotsotra ty fiverenany ampanjaka toera ty zany amintsika malagasy ray manontolo dia midika fierté asambarana midika reharehantsika malagasy manontolo io zany ary hafaliana lehibe zay hafaliana zay tsy any iny ao Ambiky rery tsy iny any Belesorsiribena rery tsy ny any Menabe rery fiainantsika malagasy rery satria izy no ampanjaka farany zay tena niaro tsy nanaiky ho lembenana tamin'ny fanjanahana fa tena niaro any Madagasikara ataoko hoe Madagasikara ray manontolo ary olona mendrika hanana ny haja sy voninahitra manokana izy zany mitovy amin'ireny le tamin'ny 7/20 reny izay niaro tanindrazana izay no mahatonga antsika androany ka raha tonga ny kabesona ampanjaka toera zay noentin'ny mpanjanaka tamin'ny fotoan'androny tamin'ny 7/20 ka nandritra ny 7/20 taona no tany epita zany tany musée de l'homme tany Paris io
kabesona mpanjaka toera miaraka amin'ny kabesony izy roa lahy zay miaraka taminy iverina ty amintsika amin'izao fotoana ary namoaka didim-panjakana moa ny fanjakana frantsay mba azahoantsika maka misy mahazo an'io kabesona mpanjaka toera io. Ity fiverenany kabesona mpanjaka toera ty koa dia misy lafiny anankiray manokana satria mbola misy tsy latsaky ny 300 ane any a Paris ny kabesona miaramila malagasy mbola tavelany ary mbola iezahantsika ny merenana zany etya ary raha miverina androany ny kabesona mpanjaka toera dia mbola be deaibe koa ny kabesona mpanjaka na miaramila aty Afrika zay tsy maintsy hody aty amin'ny tany afrikanina. Tany amin'ny taona 2024 no nisy an'izay didisy volana zay izay niraisin'ny frantsay mamerina nireo zavatra reo ny antony satria fananany malagasy fananany afrikanina reo dia tokony hiverina dia ao anatin'ny patrimoine culturel reo ao anaty misy symbole be deaibe no anatin'izay zavatra zay ny souveraineté-ny Madagasikara sy ny tany afrikanina ao anatin'ny daholo ary ao anatin'ny fiaraha-miasa akaiky moa zany amin'ny fanjakana frantsay ataon'ny fanjakana malagasy tsika zay tarehiny présidentsika Andry Rajoelina dia averina zany reo.
Ye araka ny hitantsika amin'ny sary hatrany a dia mbola eny an-dalana hiazo ny mausolée anaovana lanonana ara-miaramila, lanonana ara-panjakana manetriketrika izao na tafaverina tanindrazana ny kabeson'ireto mahery fo ny Madagasikara reto. Tsy herinantsika hatrany fa ny fanoherana no tarihiny ampanjaka toera no isan'ny afarany nanakana ny fakana tanteraka ny Madagasikara tany amin'ny taona 720 tany taoriny ny nandefasa ny mpanjanaka sisy tany mpanjaka Ranavalona fahatelo sy ny prime ministre Rainilay Arivony ary namonoana izy ireo ny mpikomy mena lamba marobe tamin'izany fotoana araka ny tantara zany ka ny aliny 7 Aogositra 720 nisy fanamfiana mahery vaika ny tarihiny général Galeny sy ny commandant Gérard tamin'ny fotoana io no namonoana izy ireo nanapahany lohan'ny ampanjaka toera sy ireo mpitaritafika ireo mahery fo ny Madagasikara anisany nananjara goavana tao anatiny na fanovana ny tantaram-pirenena zany ny ampanjaka toera sy ny mpitaritafika ka rariny loatra raha anaovany fanjakana nanaova fanjakana malagasy ezaka ny fampodiana tandrazana ny kabesiny ampanjaka toera izany manana ny lanjany ara-tantara izao fiverenan'izao fa manana ny lanjany ara-kolotsaina ihany koa indrindra ho an'ireo taranany any amin'ny faritra Menabe izay anisany niaraka tamin'ny fanjakana nanao ny ezaka amin'izay famerenana tandrazana ny kabeso izay fa araka ny efa hitantsika dia miaraka amintsika eto ihany koa ny mpanao gazety eto amin'ny televiziona malagasy Lemana Elize Lemana ihany koa avy any amin'iny faritra Menabe iny nontsika fa manana ambara-betsaka izy indrindra misehatra ny kolotsaina ny tantara ny amin'izao fotoana izao miarahaba Lemana manana zavatra ambara-be lehibe anao ny sarintsika amin'izao hoe mbola eny an-dalana hiazo ny fasan'ny mahery fo anaovan'izay lanonana ara-panjakana raha miaramila izay ny kabeson'ny ampanjaka toera sy ny miaramila mpitaritafika roala. Miaraba ny antsa no sady miaraba ihany koa antsika rehetra izay manaraka ny televiziona malagasy amin'izao fotoana izao araka ny hitantsika tokoa dia efa eto an-tanindrazana mianga avy eny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena hiazo ny fasan'ny mahery fo araka ny fandaharam-potoana ny ataontsika hoe ny lanonam-pirenena zany anamariana an'izay fahazahoan'ny Madagasikara anyreto andao ataontsika hoe vakoka tsy manam-paharoa ireto ho an'ny Madagasikara. Tsy tongatonga ho azy ny nisafidianana ny izay ataontsika hoe fandaharam-potoana natongavana amin'ny hoe mandalo fasan'ny mahery fo zay antsa satria dia anisan'ny tokoa raha ataontsika hoe tamin'ireo tantaram-pirenena teto amintsika dia anisany ary nitazona an'izay herim-po zay hatramin'ny farany matoa nitapahandoha mihitsy ny mpanjaka malagasy mpanjaka toera tao Menabe zany
fa ny fanontaniana mipetraka angamba no an'ny mpanaraka atsika am'izao fotoana zao asa hoe naninona moa le izy nitapahana dia rehefa aveo nentina tsy najanona teto koa fa mbola nentina tany frantsa ahoana no nahatongavany tany ary maninona no niverina zay rehetra zay ngamba ny olona le mana amin'ny ankapobeny hoe trophée de guerre iny zany ohatra ny anaporofony mpanjanaka tamin'izany fotoana hoe azony zareo hatramin'ny mpitaritafika fa manana fandalinana misimisy kokoa ianao dia miaraka amina trophée de guerre moa zany ataontsika hoe voambolana ampiasaina foana antsa anatin'le izy satria tamin'izany vanim-potoana zany tsy teto Madagasikara ihany dia izay tokoa no fomba nampiasainy ireo firenena nanjanaka tamin'ny firenena izay nozanahany zany hoe tsy maintsy na mandrava tanàna zany ravana tanteraka dorana sy ohatra zany dia na koa ny mpitaritafika mihitsy zay nieritreretina tamin'ny vaninandro na vanim-potoana nisy ny fanjakany toera zany izy no mitarika tamin'izany sisa mpanjaka nanjaka teto Madagasikara dia ny lohan'ny mpitaritafika tamin'izany no tapahana dia iny no araka ny lazaina teo hoe atao trophée de guerre fa izy io tsy teto Madagasikara ihany nisy azy fa nanerana ny firenena araka ny nambarako teo izay nozanahany ireo firenena mpanjanaka zany fa rehefa niazo ilay trophée maninona amin'izay tonga tany Frantsa zany ngamba nyresantsika satria tamin'ny taona 1970 ny tonga tany Frantsa io kabeso na ataontsika hoe fagnantety moa zany ny fiteny azy any amin'ny faritra Menabe rehefa ny lohan'olona manana maizy azy olon-dehibe dia antsoina hoe fagnantety na kabeso dia tamin'izany fotoana zany rehefa nitapahana le loha dia mbola tsy nangina ny sakalava zany fa mbola te amalifaty dia tao anatin'izay indrindra raha resaka politika tao anatin'ny fanjanahantanytsika no nahatonga ny Galeni teto Madagasikara nahatonga ny Galeni ny teny hoe tsy ny frantsay avy hatrany tsy ny mpanjanaka avy hatrany no andeha andamin-draharaha ao Menabe fa aleo mitady olona mahasolo any toera zany zay no tonga hoe mbola nasandratra ho mpanjaka ihany zany ny nandimby an'ny toera dia ny kamamo zany nandeha mbola kely izy tamin'izany hoe iza zay zany no nahavaky loha ny fitondrana frantsay tamin'izany fotoana zany iza ny olona afaka mpandritany afaka iresaka amin'ny frantsay mba hampangina ny reto sakalava reto dia teo indrindra zany nahatonga an'izay satria mbola tabataba foana zany tany mbola sahirana ny vazaha ny fehan'ny sakalava zay mbola resantsika rehefa koa hoe maninona ny tena sahirana tokoa moa ny mpanjana tany frantsay tao amin'ny ilany andrefana atsimony Madagasikara tamin'izany fotoana dia nakisaka zany ilay karandò ao Morondava dia nipetraka tao teo amin'ny ray taona mahery teo io karandò io ny commandant antsoina hoe Henri Gabriel Peuze no naka n'ilay karandò nitazona azy satria izy ny lehibe ny tafika frantsay tany amin'ny faritra Menabe koa tamin'izany fotoana zany dia tao aloha le karandò dia rehefa tao le karandò dia nisy an'ilay explorateur frantsay fantatsika hoe Alfred Grandidier izy dia naturaliste nitety an'ny Madagasikara koa zay mahatonga le anarana baobab hoe Grandidier any ao Morondava satria izy no anisany zany nanao fikarohana mikasika an'ireny baobab ireny efa nanaovany TVM fanadihadiana manokana zay indrindra tsara ny resahana zay misy zavatra fampiankiankina be dia be dia rehefa tamin'ny fahafito ny volana Mey 720 dia nanoratra tamin'ny misy zanany zany tonga taty nanohy ny asany amin'izay resaka siansa moa zany nataony zareo tamin'izany mijery ahoana zavamaniry ny biby sy ny karazany dia tao anatin'io fotoana io koa teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena indrindra tany Eropa dia nisy an'ilay fanadihadiana mikasika ny tany zanahana ny resaka rasy moa zany nendrikanazy amin'ny teny malagasy fantako tsara hoe jerena daholo ohatrohatry ny ahoana ny fandiniana ny resaka anthropologie tamin'izany fotoana zany dia tamin'io vanim-potoana io ara nisy mihitsy ny antsoina hoe canologie fandiniana n'ilay kabeso n'olona amin'ny faritra anaovana fanjanahana dia rehefa nanoratra tamin'ny rainy zany Guillaume Grandidier
zay tonga daty Madagasikara zanaky ny Alfred Grandidier dia nanoratra amin'ny dadany izy hoe misy kabesona tarika sakalava ato ka azo atao ve inona ny tokony azo atao mikasika an'izay dia zay zany natonga an'io karandoha io lasa tany a Frantsa fa rehefa tsy teony eo dia netiny fa nijerena l izy dia jerena mbola simba zany mbola tsy azo anina fa hitanareo moa zany ohatrany faty rehetrarehetra mbola tsy milamina dia ny sakalava mitady niny foana nefany hoe oeto aty ny anay oeto aty ny anay dia farany nangesaka tany Tuileries zany io karandoha io dia tany Tuileries amin'izay izy io no nalefa nakany a Frantsa zay zany ny tantarany dia mazava azy moa fa tao amin'ny musée d'histoire naturelle any Frantsa no nipetraka satria tao no nisy karazana rafitra maromaro nandinihana ny fiarahamonina nandinihana momba ny siansa nandinihana momba ny olona tao anatin'ity musée ity dia izay no nahatonga azy tonga tao raha ohatra ka fitipitiantsika nahatongavanyilay kabesony dadila toera zany tany a Frantsa miaraka tamin'ny ny voasoratra anatin'ny ataontsika hoe ny boky akademika moa zany hatreto dia izy vangovango no voasoratra fa rehefa nataony fikaroana dia nahitana n'le karandoha anankiray izay rehefa nifantarana dia mahata inona indray ahoana ny nahafantarana hoe anizy ty anizy ty anizy ty zay indrindrany zay zao fantanina manitikitika ny olona any an-trano any ahoana ny nahafantarana le izy ianao moa nanomana fanadihadiana mahakasika an'izay dia andao zaraintsika amin'ny mpanaraka ny televisionna malagasy ny fomba namantarana nyty ataontsika hoe kabesy ty dia araky ny favoalazany antsa teo nandalo lohan-tanatohatra maro teo amin'ny lafiny ara-pitantanana zany teo amin'ny fifandraisana raha diplomatika sy resaka scientifika fa ny farany ny tena nampahomby sy nahatongavantsika amin'ny vaninandro androany izay miampy 4 andro ny faha 7 amin'ny zato taonany dia ny kolotsaina zay nitahiriziny sakalava hatramin'izay satria na atrany andafo zany na tany Frantsa tany dia ireo dady ireo satria zay moa ny fiantso dady raha ataontsika amin'ny malagasy alalantsika azy malagasy dia hoe rainy raiko na rainy reniko dadabe fa amin'ny sakalava zany rehefa izy miantso dady dia ilay razana zany zay satria mbola resantsika rehefa eo moa zany hoe atsidika fotsiny hoe misy ny antsoina hoe fitampoa zay atao anymena be isaky ny 4 taona 5 taona 7 taona taloha arakaraky ny fandaminana moa zany iny dia izy iny karazana fivavahana amin'ny fomba sakalava ka ao anatin'io zany no misy an'ilay dady misy dady anaky 5 rehefa amin'ny fitampo mety ho 10 zany izy manomboka zao satria ny an'ny toerany tsy ao anatiny reny relika reny ny antsoina hoe dady zany amin'ny sakalava dia ao anatin'izay finoany zay ny dady no mampifandray raha ohatra misy zavatra tiany tontolo hitamaso ny fiarahamonina hitamaso ka ampitaina any amin'ny zanahary tsy hitamaso dia amin'ny alalan'ireo dady ireo zany no ifampiresahana misy fomba misy rituel be dia be moa zany fombafomba atao ahafahana mankatoa an'izay fomba rehetrarehetra zay dia ny tiako atongavana zany hoe rehefa tany a Frantsa zany ty kabesy ty namantarana anazy akoatra ny asa ara-tsiantifika be dia be sy fikaroana ara-tantara dia ireo dady ireo ihany no namantatra hoe ty anianina ty anianina dia ny tiako atongavana zany hoe ny tena mahambony ny kolotsaina satria niakatra tena amin'ny antanatohatra lehibe ny kolotsaintsika malagasy zany tao anatiny ty fifanarahana ty zay koa mazava-dehibe azy tsy lay endriky ny kolotsaina hitantsika folklorika na mandia tsotsotra miaraka amin'le fitafy isaparitra reny ihany zany fa tena niakatra ambony dia ambony satria ankoatra ny antanatohatra politika iraisana eto amintsika zany eo koa ny politika iraisam-pirenena dia niakatra plateau ny diplomatie koa zany ny kolotsaina malagasy zay no tena mazava-dehibe azy satria le dady
no namaritra hoe ity ny kabesony any na ity ny kabesony any ohatra zao ny fotoana azy atra amintsika miteny zao a izy anjoy andray any mausolée zao dia ireo dady ireo zany no ataontsika hoe mandray anjara feno amin'ny fandaminana rehetrarehetra ie nandray anjara feno ny misehatra ara-kolotsaina fa tena angeza be ao anatin'izay ihany koa ny resaka fifandraisana ara-diplomatika fifandresen-dahatra sy ny fifampirarahana rehetra satria azo atao hoe mifameno zany ny sehatry ny kolotsaina sy ny ara-panjakana araka nambaranao teo hoe misehatra ara-panjakana tsy maintsy amina mpitondra faratampony no manao fifampirarahana fa tsy hoe entre fianakaviana na hoe ministra fotsiny fa tsy maintsy ny filoha-pirenena no manao zay fifampirarahana zay somary hoe mbola afaka iresantsika lalindala zay amin'ny ampaha-potoana faharoa amin'ny fotoana zay anaovana lanonana ara-drazana ampifandraisana azy any amin'ny faritra mena be ny androany le mana tsy ahivina amintsika foana fa ity aloha zany dingana voalohany dia lanonana ara-panjakana satria efa nampahafantarina foana hoe mahery fo mitondra martiora mitondra fanovana-goavana teo amin'ny tantarany firenena malagasy zany ampanjaka toera zany dia zay no mahatonga ny fanjakana malagasy manao ny lanonana voalohany ara-panjakana zany dia izao fandraisana azy ireo eny amin'ny fasan'ny mahery fo mbola eo amin'ny rond-point tsara sotra hatrany ny saritsika hatramin'izao le mana satria hitatsika ny olona eny an-dalana moa zany nao anatina fiarakodia dia mijanona daholo manome voninahitra izany mahery fo ny Madagasikara ny tolona ho an'ny fitiava-tanindrazana izany ny lalanyty fiara zay mitondra ny kabeso zay tsy hevina antsika hatrany moa zany fa fiara ny tafika malagasy no mitondra ireto mahery fo ireto amin'izao fotoana zao andalo ana koron-drano andalo ana tanimena andalo aniny lalana toera mety misy tsy dia tena mahafantatra koa le mana hoe aiza ho aiza zany lalana toera zany eo amin'ny pochara ka hatreny amin'ny rond-point nakazomanga iny lalana iny no nomena izay anarany mahery fo ny Madagasikara izay dia avy eo andalo ny arabe ny fahaleovan-tena manana ny tantarany ihany koa izay arabe ny fahaleovan-tena izay afaka resantsika izay avy eo Ambohijatovo ihany koa mazava ho azy dia avy eo hiazo any mausolée tahaka ny fireneny rehetra moa zany rehefa misy mahery fo na ataontsika hoe tantarana namarika tahaka zao dia tsy maintsy atao ny ametrahana azy fanomezam-boninahitra koa mba tsy hanadinoana ny ilay tantaraka izay no antony nanasiana ny anarana lalana eto amintsika lalana eto amintsika hoe nomena ny anarany mpanjaka toera izay zany hoe reny anarana rehetrarehetra omena reny zany satria ny lalana koa dia tafiditra anatin'ny ataontsika hoe patrimoine ho an'ny firenena anankiray dia tsara zany ny ametrahana an'izay tantara izay mba amoramora kokoa lalantsika tsirairay azy no sady ny tantara dia anisan'ny fampiraisam-pirenena fampiraisam-po ny ponina ao anatin'ny firenena anankiray raha ohatra resahana ihany ty fahazahoana ty kabeso ty antsa efa tamin'ny taona maro zany ny frantsay no niomana hamerina ireo ataontsika hoe singa ara-kolotsaina indrindrandrindra ireo ampahany olombelona na ataontsika hoe resta humain zay tavela amin'ireo firenena europeana ireo raha esaka atsika ny frantsay dia efa tamin'ny taona 570 tany ho any no efa nanao savaranonando
efa nampidipiditra resaka mikasika an'izany ny frantsay amin'ny alalan'ireo kabary maromaro nataon'ny filoham-pirenena frantsay tamin'izany fotoana dia i Jacques Chirac moa zany anisany nandalo teto Madagasikara izy tamin'ny taona 1977 dia efa nampidipiditra tsikelikely amin'izay fifandraisana ara-kolotsaina ka ahafahana manohy ny fifandraisana zany ara-kolotsaina sy ataontsika hoe ao anatin'ny fifandraisana diplomatika fa izay resaka kolotsaina zay no asongadina tamin'ny taona 2014 dia nazava tsara ny kabary zay nataony Jacques Chirac tamin'izany fotoana zany tamin'ny firenena afrikanina maromaro fa ny vakoka ara-kolotsaina dia anisany atao fitaovana ampifandray ara-diplomatika ny frantsay sy ny tany zay nozanahany zany ka tamin'ny taona 2012 dia nisy an'izay atao hoe sary savoie zay io dia mirakitra misy karazana ataontsika hoe tatitra mikasika ny famerenana zany na ny tokony hamerenana ireo singa ara-kolotsaina sy singa ny olombelona zay lasa amin'ny frantsa ireo satria be da be ny firenena nanao ny fitakina talohantsika zao ny Calédonie dia efa nanao fitakina ny anazy koa ny zareo algériana efa nanao ny fitakina ihany koa ka nisy efa tamin'ny taona maro zany no efa niomana ihany koa ny frantsay amin'ny famerenana ny reto ataontsika hoe karandro ireto ny filoha ankehitriny filoha frantsay Emmanuel Macron tamin'ny taona 2012 moa zany dia nanao kabary mihezinezina tany Ouagadougou fa tsy maintsy averina amin'ny firenena afrikanina ireo singa ireo ny taorian'izay zany vao nisy ny famolavolana lalàna sy didim-panjakana ka nafany afrikana sy itsika moa zany manokatra anazy zao taoriany fivoahan'ilay décret tamin'ny taona 13 no nivoaka izay décret zay ka Madagasikara zany taorinan'io no nanao restitution na famerenana ny ambikamby ny singa ny olombelona na reste humain zay tany frantsa tany dikan'izay nisy araka ny lazainao teo ampampidirana teo hoe misy dingana be da be tsy teo amin'ny sehatra ny fianakaviana ihany fa teo koa ny sehatra fikaroana ara-tsiansa sy indrindrandrindra moa zany ny fandraisana anjara firenena samy firenena tao anatin'izay sy indrindra le mana efa nambarantsika tany am-piandohana moa hoe ny lafiniavana na teo aza zay faniriny frantsay amin'izay famirenana ny kabeso andreo tany zanan'izay tamin'ny 9 novembre 2024 ny filoha Andry Rajoelina nanao fanambarana mihezinezina fa tsy maintsy hanao ny ezaka rehetrarehetra amerenana eto an-tanindrazana ny kabeso ndreo mahery fony Madagasikara martiora na foiny ainy ho fitsinjovana ny taranaka ty aoriana nanao ny fifampirarahana rehetra nitarika ny fifampirarahana rehetra ara-diplomatika le izy le mana tsy hoe ny kabeso ny ampanjaka toera sy ny taritafika ihany fa mbola misy amanjatony ihany koa ny kabeso any ivelany ihany zay mbola anaovana ezaka ny amin'ny fanohizana azy efa nambaran'ny solotenan'ny UNESCO moa tao anatin'ny fanadihadiana efa narahantsika teo hoe modely Madagasikara atreto tao anatin'ny ezaka fanafangianana sy ny fihetsikatsehana rehetrarehetra nanarahana ny araka lalàna ny fahaizana mifampiraraha ny siatra ara-kolotsaina nafahana namerina izay kabeson'ireo mahery fo teto Madagasikara izay modely antsa satria ny famerenana zavatra tahaka zao vakoka tahaka zao dia tsy moramora indrindra hoe ny frantsay izay efa nieritreritra fananany zany iny fa tsy ombonany amin'ny firenena hafa
tsy mora modely satria naninona tokoa moa zany hoe naverina lizy nanaiky ny frantsay satria misy zavatra be deabe koatra ny kolotsaina nresantsika teo raha iresaka atsika zany hoe ny lalàna iraisampirenena na ilay lalàna mamaritra ny vakoka na ao anatin'ny firenena anankiray dia mivoatra zany hoe ny lalàna mifehy ny firenena tsirairay dia mivoatra eo koa ny lalàna pirenena zay lalàna iraisampirenena zay manery ny firenena tsirairay hanaja ny zo aman-kasina maha olombelona izay ny zo sy ny asana hoentin'ny tantara izay ka raha miteny zany zao tontolo zao amin'izao fotoana zao mahita ny Madagasikara tamin'ity fiverenany kabeso ity hoe modely dia tena amin'izay lafin'ny lalàna zay ohatra resantsika dia hoe misy lalàna koa zany ho antsika malagasy lalàna eto amintsika ekeny zao tontolo zao ny feotsika ny ekeny zao tontolo zao eo amin'ny sehatra iraisampirenena mihitsy zany no nisy an'izay ka lasa niteraka lasa niforona zany hoe izay ataoko hoe firaisam-po amin'ny Madagasikara izay amin'ny firenena rehetra indrindra moa ireo firenena no zanahana aty Afrika. Ny teny ianao teo hoe mbola maro ny ataontsika hoe kabeso gasy fotsiny raha nambara ny mpahay tantara izay anisany nandrainjara tamin'izao fandomanana ny fiverenany kabeso ny ampanjaka toera izao Clara Boye Rossol izay tena nandrainjara mavitrika zany satria izy dia manam-pahaizana momba ny tantara ty Afrika sy Madagasikara eo amin'ny 27 eo ny karandò malagasy izay mbola any Frantsa zany amin'izao fotoana izao tsy ao amin'ny musée de l'homme ihany fa mety ho amin'ny musée hafa koa raha ny nambarany zany ireo karandò ireo hitantsika amin'izay zany fa mbola manokatra varavarana ho an'ny firenena hafa ity fahatongavan'ny kabeso ity no sady ihany koa manokatra lalana koa zany ho an'ny Madagasikara amin'ny alalany fampidina tsikelikely an'ireo karandò 27 ireo satria nambarany ministry ny serasera sy ny kolontsaina teto amin'ny plateau ny télévision malagasy alina fa sarotra amintsika malagasy izany hoe misarapaty hoe ny vatana sy ny loha sarotra zay dia misy moa zany ny mahavelombolo ny fanazavana zay netiny teto mahaly alina mikasika an'izay satria itoy ny ezaka ho famerenana an'ireo karandò mahery fotsika ireo avy any ivelany ho tonga eto amin'ny tanindrazana. Raha zay zava-misy zay le mana androany azo lazany hoe fotoana fifaliana ho an'ny malagasy rehetra fifaliana ho an'ny taranaka ny ampanjaka raha toka tamin-dranomaso tamin'alahelo no zany hoe ny elany ireo kabeso reto teto amin'ny firenena ny aviny tamin'izany fotoana 20 taona lasa dia nody fifaliana zany ankehitriny rehefa nisy ny ezaka maro samihafa sy ny finiavana ho an'ny tompony andraikitra isanambaratongany zay mbola ho avy moa zany araka nambarantsika teo ny fotoana amerenana tsikelikely ireo kabeso any amin'ny anivelany izay hatrany raha nitantsika amin'ny sary aloha le mana efa miakatra amin'iny lalana tanymena indray amin'izao fotoana izao ny fiara nitafika tsy ahivina hatrany mitondra ny kabeso ny ampanjakatera sy ireo mpitaritafika roa lahy mpahafantarina antsika ihany koa fa miaraka amin'izao fiara mitondra azy ireo izao ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina Ramatoa Mara Volamiranty Dona eo ihany koa ny avy amin'ny hery fiarovana sy ny filaminana zany hoe ireo ministra telo mirahalahy dia ny ministry ny folo alindahy ny ministra misahana ny filaminam-bahoaka ary ny ministra misahana ny gendarmerie pirenena izany satria lanonana ara-miaramila ho isika araka ny efa notsehivina teo hatrany ny fotoana androany lanonana ara-panjakana amin'ny ezam-boninahitra amerenakasina ireto mahery fo ireto zay azo amin'ny fasany mahery fo
eny mausolée ho avy eny ihany koa moa rehefa avy eo zany mazava ho azy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina lehibe faratampony 10 azy hitarika izay lanonana ara-miaramila izay lanonana ara-panjakana izay ho anatin'izao fotoana fanomezam-boninahitra izao. Tsy haivina hatrany moa mandra-piandrasantsika ny fatongafany eny mausolée antsa dia tsara ny alalatsika ny zava-misy manodidina n'izao restitution na famerenana ireo vakokara-kolotsaina sy ampikamby ny singa ny olombelona any amin'ireo firenena eropeana izay. Ny frantsay zany resantsika eto satria ny frantsay dia namerina ihany koa karazana vakoka œuvre royale moa ny itenenana anazy tamin'ny taona 2024 ho an'ny firenena béninois tamin'izany fotoana zany. Dia nany Madagasikara moa zany ity kabeso izay raisitsika androany ity fa efa nisy ihany koa araky ny fanambarako teo ny famerenana ireo totsika hoe tolam-balony ireo mahery fo algérienne tamin'izany fotoana zany tany Algérie tamin'ny taona 2024 vetivety aloha le mana afaka tohizantsika ihany ny tantara rehefa avy eo fahitantsika aloha tia ny lalana toera io ny lalana eto Madagasikara nampitondraina ny anarany ampanjaka toera. Io lalana io mpahafantarana antsika ny tokantrano any izay tsy mahafantatra dia miainga avy eo amin'ny rond point na Kazomanga makeo amin'ny Pochara. Ity lalana ity azo lazaina hoe lalana stratégique ihany le mana satria ny fotoana nanomezana le anarana moa tsy dia tena voafaritra be, tsy manana an'izay dady izay tsika hatreto fa ny zavatra fantatra fotsiny hoe satria ny ampanjaka toera araka ny efa nambara dia isandreo ny fitarihana ny fanoherana no tarihany ampanjaka toera dia isan'ny afarany nanakana ny fakana tanteraka ny Madagasikara eo ampelatana ny tsy ho eo ampelatana ny mpanjanaka izany tamin'izany fotoana. Dia ity lalana ity tsy manalavitra ny araben'ny fahaleovantena ihany koa, izany hoe mifandray metatra vitsy eo zany amin'izao fotoana izao araka ny hitantsika amin'ny sary dia betsaka ny zavatra misy amin'ity lalana ity mialohan'ity fotoana ity aloha nisy fanavaozana ihany le mana tamin'ny lalana reny plaky misy soratra hoe lalana toera reny dia navaozana tamin'ity fotoana ity ao anatin'izay fanomezam-boninahitra izay. Amin'ity lalana ity le mana no misy ny PK0 eo no iangian'ny lala-pirenena borne kilometrika iangian'ny lala-pirenena maro manera Madagasikara miainga eo zany. Ny dikan'izay raha mpifandraisana ara-tantara eo amin'ny tantara ny ampanjaka toera dia ampanjaka toera anisany mitondra anjara-biriky goavana amin'ny fanovana ny tantara-pirenena. Dia ankoatr'izay amin'ity lalana ity be dia be no sy ampiarina azo atao manamorona ny lalana. Misy mpivarotra ohatra, misy sekoly, misy farmasia marobe izay anisany mampiavaka ity lalany menany nampitondraina ny anarany ampanjaka toera ity. Rehefa eo mahazo ny faritra Analakely iny zany dia andalo eo amin'ny lapan'ny tanàna ny cortège dia misy karazana fanomezam-boninahitra atao eo amin'ny fandalovany eo amin'ny lapan'ny tanàna izay. Dia izay vao miazo ny manohy ny lalan'ny fahaleovantena eo amin'ny ny alalantsika azy moa zany tandrify eo amin'ny le glacier na eo amin'ny lalan'ny Ralaimongo miakatra ny Ambohijatovo rehefa eo raha ny fandaharam-potoana eto ampelatananay. Betsaka ny lalana mitondra anaran'olo malaza eto Antananarivo Antsarakoto manana fa
ny any ampanjaka toera moa zany dia ny anarany lalana ampanjaka toera misoratra eo zay raha tsy diso misoratra amin'ny lalana toera fa hitantsika amin'izao ny faindrentsika malagasy ihany koa le mana nisy ny fanentanana moa teto amin'ny televizion malagasy nisy nandre fanentanana fa fanatsy nandre ihany koa aza dia tena hoe mbola mitoetra le kolotsaina fahaizana manaja manome voninahitra indrindra zany hoe mahery fo ny firenena ny ady ho an'ny tanindrazana zany dia tena hoe tsy misy metsika ny olona any an-dalana le mana araka nireo toromarika ifananentanana ny olona amin'izay lalana lehany dia manaja n'izay ataontsika hoe voninahitra sy haja ara-panjakana omena ny reto fahatongavany karanjo reto zay ny olona rehetra amin'izay lalana alehany eo ihany koa moa ny fisian'ireo ministra efatra izay manome voninahitra nyity cortège ity mandra-pahatongavany hiatrika ny filoham-pirenena eny amin'ny fasany mahery fo eny mausolée zany raha jerena amin'izao efa hiditra eo analakely ny fitanjozorana cortège amin'izao fotoana zany ny sary eto ambanomasonay araka nambarako teo dia mandalo amin'ny lapan'ny tanàna Antananarivo renivohitra ny fanomezan-kaja sy asina ny reto karanjo telo misy ny any ampanjaka toera ireto misy araka ny fanambarantsika moa le mana hoe ny lalana rehetra zay ampandalovana ny fiara mitondra ny kabesy ny ampanjaka toera sy mpitarotafika dia manana ny tantarany indrindra ny eo amin'ny fifandraisana tamin'ny fanjanahantany sy ny fanoerana n'izay fanjanahantany zay raha iresaka fotsiny tsika ohatra ny avenue de l'indépendance zay lalovany amin'izao fotoana izao taloha tany izy ity dia natsoina hoe avenue filière tamin'ny andro ny fanjanahantany dia tamin'ny fotoana ny verenan'ny fahaleovantenan'ny Madagasikara zany tamin'ny taona 1970 tany no nanomboka nanomboana ny fiantsonan'ity toeran'ity hoe arabe ny fahaleovantena zany nanomboka tamin'ny taona 1970 izay indrindra ho antsika zay misahirana mitady ny anaran-dalana rehetrarehetra eto azafady eto Antananarivo renivohitra dia afaka manantona ny sampana archive zany azafady commune Antananarivo renivohitra ho antsika zay andalina azy fa araky ny nambarako tamboalohany teo antsa lanonam-pirenena no atao fa ny firenena malagasy dia anisan'ny firenena tena manome hasina an'izay kolotsaina zay ka araka ny fanambarako anao dia mifameno zany ny resaka protocole républicaine izay raisy ny fitondram-panjakana ny fanjakana tanana zany ny fandaminana an'izay sy ny fomba nentim-paharazana ny kolotsaina ao anatiny izao fombafomba rehetra atao izao satria araka ny nambarako anao tamboalohany dia misy hatrany zany ny resaka ifanaovan'ny fitondram-panjakana sy ny fianakaviana ao anatin'ny fandaminana rehetrarehetra amin'ny lalana rehetra zay alehany araka ny nambarantsika teo dia eo amin'ny lapan'ny tanàna Antananarivo renivohitra zany amin'izao fotoana izao mandalo eo ny kabeso anankitelo misy ny any ampanjaka toera izay tonga alina teto Madagasikara tonga alina tamin'ny folora sasany raha izao ianao vao manaraka ny televiziona malagasy dia hihazo ny fasan'ny mahery fo eny mausolée ireto kabeso ireto tsy apetraka ao amin'ny fasan'ny mahery fo akory fa isy fomba mianja ara-panjakana anondrotana nyreto tantaranyreto
olona manan-kasina sy manan-kaja tany amin'ny faritra mena be ireto mpanjakana Madagasikara raha teo, mpanjaka malagasy raha teo, mpanjaka toera, izay no antony tsy maintsy andalovana iny raha izao no vao manaraka ny televiziona malagasy. Tsy maharitra akory ny fomba mpanajana andraisana ny kabeso eto amin'ny lapan'ny tanàna fa amin'izay vakoka manan-kasina sy manan-kaja izay amin'ny maha renivohitry ny Madagasikara ihany koa ny tanàna ny Antananarivo indrindra amin'ity lapa ity izay misy tantaram-pirenena maro ihany koa fehezany zany lapan'ny tanàna ny Antananarivo renivohitra izany raha ny tantaram-pirenena manodidina azy raha misy ifandraisany tamin'ny fotoanany fanjanahantany sy ny tolona ho an'ny fiverenany fahaleovantenany Madagasikara avokoa rehefa nisy fanavaozana moa lemana tao anatin'ny taona maro ny ity toerana eto amin'ny avenue de l'indépendance aty. Raha izay tontolo izao zany no mijery ny sary izay hitantsika sy ataontsika hoe hoentina interprétena ry antsa dia tena hita tokoa ny fomba anambarana na nomezany fitondram-panjakana malagasy ny tantara nisy teto aminy satria tsy misy maningana na iray aza tamin'ny lalana ny lalovana teo isaky ny mandalo zany ireo ataontsika hoe bâtiment public manana ny tantara eto amintsika dia misy ny fanomezam-boninahitra eny amin'ny arabe. Izao zava-misy zao dia tena fampitana amin'ny taranaka indrindra nitsika mponina malagasy ny mahazava-dehibe izany tantara izany ary ny kolotsaina ao anatiny izay araky nambarako foana hoe niakatra hatrany amin'ny diplomasia zany ny kolotsaintsika amin'izao fotoan'izao. Zay indrindra Lemana ity fotoana fahatongavan'ny kabesony tsy nijanona politika ihany zany. Zay indrindra fahatongavan'ny kabeso dia mamelona ny tantara efa matimaty tao anatin'izay fotoan'izay. Marina Lemana hoe resahana any am-pianarana ny momba ny ampanjaka toera fa velombelominy indray izy amin'izao fotoan'izao satria ny fahafantarany olom-pirenena ny tantarany dia mampitombo bebe kokoa ny fitiavan'ny firenena ary ananany rispo motivation zany filaza inona ny ilazana zay amin'ny teny malagasy ananany fahazotoana ampandroso ny firenena anao ny ezaka rehetrarehetra zany zay anisan'ny tena hoe mahazava-dehibe ihany koa fahafantarantsika ny tantaram-pirenena malagasy izany. Ka izany indrindra raha tarafina ny ataontsika hoe ny sariny sary tian'ireo firenena eoropeana izay nanjana tany zany satria raha ohatra ataontsika hoe aty amin'ny taon-jato faha 1 aty no misy an'izay sary zay asehon'ireo firenena ireo satria tahaka ny Belgique koa zao antsa dia fa mamerina tsikelikely koa ireo ataontsika hoe vakoka afrikana zay tavela any aminy miaraka amin'ireo singan'olombelona dia tamin'ny taona 2022 ohatra dia naverina ny misy karandona naverina koa zany tany Congo natao ny firenena Belgique ny Allemand dia tahaka izay koa nanao ny aiky ampahabe maso ny famonoana tahaka nisy tao ambika ihany koa zany ty zay nataony tany Namibia tamin'ny taona 2022 ny aiky ny fahadisoana ampahabe maso nataony zany tamin'izay tany nozanahany zay ny zareo Royaume-Uni tany Nigeria, Ghana, Inde dia efa nampiseho ihany koa an'izay zavatra zay sady nisy ny restitution na famerenana ihany koa ireo singa ambiny olombelona natao sy ireo asa tanana zay mirakitra ny vakoka ara-kolotsaina ireo firenena voalazako teo ireo efa nataony Royaume-Uni zany. Tahaka izay koa tany Australie efa nisy famerenana karanjo zay nataony anglisy
Ny firenena Pays-Bas efa nanao tahaka izany koa tany Indonésia izay tamin'ny taona 2020 famerenana karandoha izay. Ny Italiana tahaka izay ihany koa nanao famerenana ireo vakoka ara-tsoratra koa moa zany ty izay mifandraika amin'ny kolotsaina etiopiana. Ny tiako tenena hoe ny firenena Europeana zany amin'izao fotoana izao eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia maneho an'izay ataontsika hoe fanasan-keloka na fahatsoram-po asehony amin'ny fahatsoram-po ny famerenana ireo vakoka ireo mba ireparena moa zany na ataontsika hoe anonerana na anitsiana izay fahadisoana natao nandritra ny vanim-potoany fahazana-tany izay koa no tena mazava-dehibe izao fiverenany kabeso izao satria karazany hoe manaiky ny fahadisoana na ny abibiana nataony teto Madagasikara ny Frantsay. Mino fa tsy hijanona eto amin'ity famerenana ty ihany ny fisokafana ary hoe misy fanombohana na misy vavady vaovao isokatra zany amin'ny alalan'ny famerenana ireto singa n'olombelona sy ireo vakoka samihafa afrikana any Eropa izao. Iaraka nambaranao teo moa zany le mana hoe ireo tany mpanjanaka efa manontra ny mety hoe fifandraisana tsy nety taloha teoriana ho an'ny Madagasikara sy Frantsa manokana zao iaraha-malala efa tamin'ny taona elany efa nivadika ho fifandraisana fifanohanana amin'ny fampandrosoana maro samihafa ny fifandraisana amin'ny firenena rotonta le mana Élysée betsaka ny filoha frantsay ny fandimby efa tonga teto Madagasikara nanova izay tantara izay vadika ho fifandraisana misehatra fifanohanana amin'ny fampandrosoana ny filoham-pirenena malagasy ny fandimby ihany koa makany Frantsa misehatra maro samihafa moa ifanampindrotonta ao anatin'izay fampandrosoana izay fa iverina kely atao amin'ny sary vetivety isika satria hiakatra niny lalana ny kianjana Ambojatovo indray ny fiara izay mitondra ny kabeson'ireo mahery fon'ny Madagasikara ampatsahivina trano hoe tsy hoe misy antony le mana no ny safidianana ny lalana ny tondrana azy ireo satria ny kianjana Ambojatovo ohatra dia ity kianja ity sy ny toerana manodidina azy eo zany dia ohatra raha ivelona amin'ny fifandraisan'ny fanjanahantany sy ny toe-tsaina nanohitra n'izay fanjanahantany izay azavaiko kely satria na dia nitsangana sy nampiasain'ny Frantsay ho toerana maneho fanjakazakana za zany ty kianja ity tamin'ny fotoan'androny dia novain'ny malagasy ho sehatra fanoherana sy tolona ary nanjary mariky ny fihezana ho afaka sy mitady izay fahaleovan-teny izay ary dia hitantsika moa fa misy ny tsangam-bato mitantara ny firenena manoloana n'izany kianjana Ambojatovo zany eo ihany koa ny tsena ny boky tranay ny malaza ahafahan'ny olona rehetrarehetra mamantatra ny zava-misy rehetrarehetra indrindra tantaram-pirenena amin'ireo mpivarotra boky manodidin'ireo misy ny tsangam-bato ny fankasitrahana eo ihany koa ireo tonelina tamin'ny andro ny fanjanahantany zany izay mampitohy tanàna maromaro tsy lavitra eo misy andreo tunnel anankiroa le mana akaiky nyty kianjana Ambojatovo izay manamarika tantara zany zany hoe tantara efa nitsimbadika le izy taty aoriana ho zavatra tsara izany. Sotra ny antsa mampatsiaha ny tantara nyreo vakoka misy eto amintsika izay eto amin'ny renivohitry ny Madagasikara fa tsara ny alalantsika izany fa amiko manokany ity interprétation ndray ty ry antsa satria amin'izao fotoana izao ao anatin'ny fifampiresahana amin'ny Frantsay amin'ireo nosy manodidina antsika koa i Madagasikara ka raha tahaka izao zany ny fandresentsika na ataontsika hoe ny fahaizan'ny fitondram-panjakana malagasy nandresy lahatra teo anivony sehatra iraisam-pirenena ankoatrany hoe amin'ny fanjakana samy fanjakana
dia azo everina zany ny fizotran'ny fifampiresahan'ny frantsay sy Madagasikara amin'izao fotoan'izao mikasika an'ireo nosy malagasy fa hahita mbokatra tanteraka amin'ny saritsary hita amin'izao fotoan'izao ity. Ny fomba fijeriko izay raha toka tanatin'ny taona maro no ny ketrehana tanatin'ny taona maro no nahatongavana amin'izao famerenana izao dia inoko fa mety hisy vokatra tahaka izay ihany koa ny fifampiresahana hafa ananany Madagasikara tombontsoa eo amin'ny fiarahana amin'ny frantsay. Ie, fifampidiniana avo lenta ihany koa iny le mana Élysée fa efa hiditra amin'ny tunnel na Ambojatovo ny fiara izay mitondra ny kabe sy ny ampanjakatoera sy ireo mahery fo ny roalahy hiazo amin'ny mausolée araka nefa nampatsiahivina antsika hatrany efa nisy sary hitantsika ihany koa moa teo efa miomakomana eny avokoa ny olon-drehetra ny amin'ny solitenam-panjakana ny solitena ny fianakaviana zany miandry ireto mahery fo ny firenena ireto nao izay lanonana ara-panjakana, lanonana ara-miaramila hanomezakasina hanomezam-boninahitra ny mahery fo ny Madagasikara izay tsy hevina amintsika fona fa ny ampanjaka toera dia anisan'ireo mahery fo martyra nafoiny aina ny ntolona ho an'ny fiverenany fahaleovan-tenany Madagasikara notapahin-doha izy 720 taona lasa izao tavaverina eto Madagasikara izao niaraka amin'ireo mpitaritafika roalahy niaraka tamin'izany fotoana izany fifaliana lehibe ho an'ny malagasy manontolo ho an-taranany ihany koa indrindra izao fotoana izao hitantsika amin'ny sary le mana teo fa efa vonimbonina ihany koa ny amin'ny eny Ambojatovo eny satria afaka 30 minitra eo dia efa nomboka ihany koa izay lanonana eny Ambojatovo izay izy ity izay ampatsevina hatrany fa lanonana ara-miaramila lanonana ara-panjakana eny mausolée eny avaratra Ambohitsaina no anatanterahana izay lanonana fanomezam-boninahitra izay. Ny toerana anisan'ny sakalava angamba teto amin'ny tantaram-pirenena ny ampatsahivitsika kely satria anisan'ny fanjakana natanjaka indrindra talohan'ny taonjato fahavalo ambin'ny folo izany fanjakana sakalava izany manomboka eo amin'ny reniranony Ony Lahy any Toliara Saint Augustin izany latsika azy ka hatrany Samborano no nisy an'izany fanjakana sakalava izany talohan'ny taonjato fahavalo ambin'ny folo. Ny tenenana an'izany mba hampatsevana antsika fa anisany nanana ny toerana na izy azy teto amin'ny firenena ny sakalava. Ny farany moa zany izay fanresantsika teo foana tamin'ny taona 7/20 tany Beloha Morne Tsiribina satria ny fanjakana dia niainga tany amin'ny tanàna antsoina hoe Bengy tamin'ny fotoan'ny mpanjaka Andria Mandazoala zay ny mora lalantsika azy zany dia tany amin'ny taonjato fahaenina ambin'ny folo tany ho any no niforona tamin'ny tanjana zany ny fanjakana sakalava dia nitoy moa zany teo amin'ny zafikely ny antsoina hoe Andrianday fotsy izay nanitatra ny fanjakana hatrany amin'ny vavarano ny manambolo. Ny délimitation taloha dia renirano reny no mitondra azy antsa dia izay no mahatonga antsika zany na tantara taloha dia ny renirano foana no amaritana n'ireo ataontsika hoe faritra lafitany ny frontière zany amin'izao fotoan'izao. Dia nisy ihany koa moa taorianan'izay ny mpanjaka anisan'ny nalaza nanorina ny fanjakana Boeny Andria Mandisoarivo taoriany Andrianday fotsy ka ireo fanjakana ireo zany anisany nampatanjaka azy iverenantsika ny resaka toera nanomboka tamin'izany taonjato fahaenina ambin'ny folo zany ka hatraty amin'ny taonjato
20 zany faraparany taonjato fa 20 dia fa nanana fifaneraserana matotra tamin'ny vahiny ka izay zany no antony tena nalahirana ny mpanjanatany namaky ny sisiny andrefana atsimo andrefany Madagasikara tamin'izany fotoana izany satria nananany basy nanana ny vasy rehetrarehetra satria rehefa miady zany mila sakafo sy ny tany ihany koa mamokatra dia anisan'ny tombony zany ireo rehetrareo tamin'ny ady ny fanandrinany tamin'ireo mpanjanatany indrindra moa itoera izay tena nanana fifandraisana efa tena masaka noho ny fifandraisana nananan'ireo mpanjaka ny dombiasiny teo aloha tamin'izany fotoana zany ka zay no natonga ny frantsay satria raha iverenantsika ny tantara dia ampitaka no namonona na nidirana ny tanàna ny toera tamin'izany aliny 7 aogostra 7 amin'ny 7 zany tany ambiky izay namonona azy zany ampitaka satria ny fifanarahana nataon'ny frantsay tamin'izany fotoana zany dia ifanaraka négociation zany no atao fa rehefa niady tamam-bolany maro tamin'ireo sakalava zany kapitaine tamin'izany fotoana zany Gérard dia ny afarany zany rehefa hitany hoe satria tamin'io andro io iantsa dia hoe tsisy ady tsisy fitaovam-piadiana fa iresaka zay zany karazana ampitaka nakanany toera dia tsika gasy moa zany hitanao rehefa hoe iresaka dia mifampiresaka fa tsy midika kory hoe resa avy hatrany ianao zay aikay ny mpiady frantsay nitafika frantsay avy etya nyrongo fitaovam-piadiana atsy miandry zany hoe olona tsy vonina iady zany reto mahery fotsika reto no tonga ny mpanafika tamin'izany fotoana zany betsaka ny mpanoratra sy ny mpikaroka tantara no misokajy ny ty zavatra nitranga tao ambiky ty ho anisany vonin'olona fahobe satria raha ny antotanisany voaka dia mahery ny 3 ny olona namoinainy tamin'izany fotoana zany zay koa zany no anisany hoe tsara marina tamin'ity ady ity tsy tanady zany izy no tratra na maty fa tampitaka ny tombony indrindra malagasy moa zany ray manontolo ny firenena mahazo tombony satria misongadina zany zao ny tantara velona ozy izy ianao zay teo hoe velona indray ny tantara somary nampahorory antsika malagasy teo hoe naona tokoa moa misy mpanjaka malagasy anankiray no zay ny afarany zao izy zany lasa velona indray ka itombo zany ny ataontsika hoe visibilité ho an'ny Madagasikara amin'izao fotoana zao indrindra ho an'ireo mpikaroka sy mpity tantara satria ary indrindra isy fiantraikany ihany koa amin'ny resaka fizahantany ka hipaka amin'ny resaka toekarena amin'ny indrindrandrindra ho faritra mena be amin'izao fotoana zao satria ankoatra ny fitampo zany dia betsaka ny ataontsika hoe ny mpizahatany na mpity fikarohana ara-tsianso io izay oliana amin'ny fahatongavany amin'ny fisian'ilay kabesona mpanjaka amin'izao fotoana zao amin'ny faritra beloha moriny tsiribina ao tsy azo lavina moa zany ny tsy makany amin'ny musée de l'homme ntsony zany ny olona nao fikarohana ohatra tsy makany ntsony zany ny olona te hitsidika satria mety ho azo eritreretina ny atonga ny toerana misy azo ataontsika hoe village culturel ohatra azo atao zany hoe lasa tanàna modely amin'ny kolotsaina sy ny tantaram-pirenena azo atao anoriana satria mivoatra foana manko ny fiarahamonina antsa ka hiteraka an'izay ataontsika hoe attraction
ho an'ny mpizahatany sy ho an'ny mpikaroka sy ho an'ny mpitantara makany amin'ny toerany zay indrindra izy raha teo a ny toerana raha teo tsy lavitra ny beloha moron'ny tsiribina fatatsika ny tanjaky ny zany renirano tsiribina zany raha ohatra ka resaka fizahantany no resahana izy no renirano masarika mpizahatany besaka indrindra eto amintsika ka misy zavatra ifampitohy be da be zany akoatran'ny hoe fifaliana sy tombontsoa azo amin'le fiverenany aorinan'io zany mbola misy zavatra be da be isokatra ho an'ny Madagasikara indrindraindrindra ho an'ny faritra mena be ao beloha amoron'ny tsiribina. Hitantsika amin'ny sary moa le mana mety efa miakatra natany moriny ny fiara izay mitondra ny kabesondreo mahery fo ankoatr'izay ihany koa moa zany aneny mausolée ny avaratra Ambodisaina eny dia efa hitantsika amin'izao sary izao fa efa vonona ny andray tanteraka ny mahery fo ny Madagasikara ireo rehetra izay tsy nandeha nitsihana azy teny ivaty moa zany mazava ho azy hitantsika eo ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta eo ihany koa ny solitena ny fianakaviana somary voafetra ihany le mana ny olona afaka miditra amina toerana tahaka izao amina vanim-potoana manokana dia tsara ihany koa angamba no ampahafantarina ny any an-tokantrano any hoe nahoana no ampandalovina eny amin'ny fasan'ny mahery fo eny avaratra Ambodisaina ny kabeson'ny ampanjaka toera efa nambarantsika teo moa zany hoe ny ampanjaka toera dia fotoana nanoherany no isan'ny afarany nanakana ny fakana tanteraka ny Madagasikara fakany mpanjanaka zany hoe tao anatin'ireo mpitolona nafoiny ainy ho an'ny fiverenan'ny fahaleovan-tenan'ny Madagasikara ka ity fasan'ny mahery fo ity le mana dia fasana iray fanehoana fa firenena nanana ny tantarany Madagasikara ary fampatsahivana ny taranaka ihany koa fa nisy tolona nataondreo ity tanindrazana niady tamin'ny fanagejany mpanjanaka izay no antony nanaovana ity fasan'ny mahery fo eny avaratra Ambodisaina ity izy ity moa izay 30 taona taty aorian'ny tolon'ny 1727 moa no fotoana nananganana azy tamin'ny fotoana izay nitondrany ny filoha Didier Ratsiraka tany amin'ny vanim-potoanany Repoblika faharoa tany le mana Elysée dia nisy olona maromaro milevinao amin'ity fasan'ny mahery fo ity eo amin'ny 10 mahery eo ny isan'izy ireo raha tsy diso fa amin'ny vanim-potoana ny fahatsiarovana ny tolom-panafany 20 martsa amin'ny 1727 moa tena hoe amelabelantsika betsaka ny momba ny tantara ny mausolée fa ho an'ny androany dia nisy izany izay fampandalovana ny mahery fo izay satria nisy nandray anjara tao anatin'ny tolona ho ao teo ny ampanjaka toera. Ny tranga rehetra moa zany ny démarche rehetrarehetra natao sy ny ataontsika hoe lanonana mpomba mpanajana sy ara-panjakana androany no azo antsona ihany koa zany eo amin'ny tantara pirenena sy tantaran'izao tontolo zao sy ny fifandraisantsika amin'ny firenena hafa indrindra ireo nanjanaka no antsoina hoe décolonisation mémorielle ry antsa satria ny fanasongadinana azy tahaka izao no atsiarovantsika tena fa tsy voafenizaniza intsony Madagasikara tsy voafatopatotra ninona intsony amin'ny fifandraisana amin'ny firenena hafa i Madagasikara fa maleo tena tanteraka mazava ho azy fa zay no antony andalovany amin'ireo mahery fo tahaka azy eny amin'ity toerana ipetrahan'ireo mahery fontsika ity zay zavatra zay mety tsy tsapatsika eo ny eo mety tsy tsapatsika eo ny eo zany fa rehefa mandinika n'ilay tantara-pirenena sy miaina n'ilay ataontsika hoe ny événement zany dia zay no tsapan'ny malagasy tsirairay zany amin'izao fotoana zao zany hoe satisfaction morale koa zany ho antsika malagasy le izy zay indrindra araka nefa namarateo moa zany hoe fotoana fifaliana ny androany le mana anatin'ireo mariky ny fandresena foana
ny fotoana tahaka izao raha ho an'ny eo amin'ny sehatry ny ara-tantara ny Madagasikara hitantsika amin'ny sary moa fa efa miakatra amin'iny lalany ny Tanimora iny afaka minitra vitsy dia efa ho tonga eo amin'ny fahasahin'ny mahery fo ny fiara izay mitondra ny ireto mahery fo ny Madagasikara ireto. Zava-dehibe satria tsy lanonana ho an'ny faritra ihany ilay izy fa lasa lanonana ho an'ny firenena manontolo. Ny tiako hatongavana hoe ilay sehatra ilay toerana omena ny kolotsaina mihitsy zany no lasa iainantsika rehetra taranaka teoriana sy Madagasikara iray manontolo amin'izao fotoana izao. Izay no mahatonga ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao tsy mamela intsony zany ny valeur culturelle zay hoe apetrapetra-potsiny fa tsy maintsy karohana aiza daholy inona ny atao zay ny zava-misy zany amin'izao fotoana izao satria samy manana ny fomba mampiavaka azy zay mahatsara n'ity nositsika ity antsa ny firenena ny faritra tsirairay fitampo moa zany no amantarana nyty ny tena lalàna ny faritra Menabe nandritra ny ataontsika hoe ny tena masaka moa zany nanomboka tamin'ny taona kolotsaina mampiavaka amin'ny faritra Menabe sa ho an'ny sakalava rehetrarehetra le mana satria misy sakalava tsy eo Menabe ihany fa faritra Melaky. Ny fitampolo zany dia tao amin'ny faritra Menabe no niaingany mampiavaka zany ny sakalava avy eo amin'ny faritra io satria araky ny nambarako teo hoe zavatra noforonina manokana zany io ho an'ny fahefana sakalava tamin'ny androny Andrianday fotsy no namoronana anazy dia lasa karazana hoe fotom-pivavahana ho an'ilay fahefana zany nametrahana an'io fitampoa io. Dia tsy haiko na mahavaly fanontanianao zay fa Menabe zany zay no mampiavaka ny sakalava ao Menabe fa manao ohatra ny mahajanga atsika satria raha ihany no nipoirany manko mahentsika ny hoe fanompoam-be fa misy fomba tsy tovizana zany amin'ny maha hoe mahataranaka an'ilay any boeny zany rehefa manao fanompoam-be zay ny ao mahajanga fa amin'ny fanjakana sakalava tamin'izany fotoana dia tena namoronana anazy io mba hampatanjaka n'ilay fahefana sy fitondrana ary ampisy firaisan-kina ho an'ny mponina ao Menabe satria tsara tsaivina koa zany anisan'ny nampatanjaka amin'ny Menabe ny firaisan-kina ny sakalava ny firaisan-kina mponina tao tamin'izany fotoana zany raha toka tany amin'ny faritra hafa zany Andrianday fotsiny ny faritra hafa teneniko hoe atsimo ny renirano mangoky ady fifanandrinana zany no ny fanaovana tamin'ny fanjakana tany tamin'izany fotoana tamin'ny 520 amin'ny 700 amby arivo 520 amby 900 amby arivo azafady nanjakana zany Andrianday fotsy zany dia ady no nifanesy zany tao amin'ny atsimo ny vavarano mangoky fa rehefa taty avaratry ny vavarano mangoky indray zany tena fampiraisana amin'ny alalan'ny fampiresana négociation itsika amin'izao fotoana izao no tena nabanaka nampisy an'izay firaisan-kina tsy ravarava tao amin'ny fiarahamonina sakalava zay tao amin'ny faritra Menabe. Hitantsika amin'izao sary izao le mana fefa tonga eny amin'ny fahasahin-mahery fo ny mausolée ny avaratra Ambohitsaina ny kabeson'ireo mahery fo ny Madagasikara dia ny kabeson'ny ampanjaka toera ampanjaka sakalava Menabe ny tolona ho an'ny fahaleovantena ny Madagasikara maty martyr izy zany raha izay no azo ilazana azy bebe kokoa ho antsika taranaka ty aoriana no anton'izay ary ny filohan'ny repoblika moa zany no hitarika ny fotoana eto ny filoha Andry Rajoelina. Feno adiny ray sy 20 minitra ny fiaingana avy any amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pireneny vato hatreto amin'ny mausolée tena voaja tena ny fenitra rehetrarehetra zany ny protocole tao anatiny ity
lanonana ity ry antsa satria tena minitra voaza hatramin'ny idirany eto amin'ny fasany mahery fo tonga miandry ny fahatongavany filohan'ny pirenena zany ny toin'izao fandaharam-potoana izao raha ny eto ampelantananay. Mikasika an'reto fitondrana an'reto vata misy azy reto le mana tiako asiana resaka kely saripady manakasina zany hoe mety manitikitika ny saitsika hoe ahoana fomba nitondrana azy ireo tany anaty fiaramanidina ohatra izy ireny le manakasina azy dia tsy azo apetraka ambany dia tsy apetraka any amin'ny fitoerany entana ihany koa fa ampifony izy ireny amin'ny fotoana izay hitondrana azy amin'ny manakasina azy le mana Élysée. Zay moa nolazaiko anao mboalohany teo hoe anatin'ny arofenitra hatramin'ny nakana azy tany amin'ny musée hatramin'izao sy hatramin'ny toerana ametrahana azy any Beloha Morontsiribina dia mitambatra araka nambarako anao teo ny ilay valeur culturelle zany ilay hasina kolotsaina sakalava ka mifampiresaka foana zany ny fanjakana izay tompon'izao lanonan'izao sy ny fianakaviana dia teo moa le fanambarako teo ny idiran'le dady tsika miresaka izao zany en communication foana amin'le dady ny zavatra rehetrarehetra atao fa tsy hoe zay zany mampiavaka an'izao lanonan'izao koa ary lanonana mety voasambany koa hitatsika eto Madagasikara fa tsy io zany zay ny teneniko teo hoe ilay fanomezan'ny fanjakana asina ny kolotsaina koa dia tena zava-dehibe hita nandritra nyity fahatongavana na fandraisana ny kabeso ny mpanjaka toera ity satria zao raha ohatra nanaraka tsara tsika ny fivoahany io avy any amin'ny musée dia ny fandray tamin'ireo dady ireo amin'ny telefony ny dady moa zany ny fomba ifandraisany amintsika dia amin'ny alalan'ny tromba satria araka ny nambarako teo hoe ny sakalava sady miaina ny fiarahamonina hitamaso izy dia misy mpanelanelana dia rehefa avy eo any amin'ny tsitamaso tontolon'ny tsitamaso ireo rehetrarehetra ireo zany ataoko hoe ny ankamaroan'ny fiarahamonina antsika malagasy manaja an'izay sy miaina an'izay zany dia ireo miditra anatin'ny protocole izay hitatsika amin'izao fotoan'izao. Misy fantaniako kely le mana nahita fianakaviantsika tao anatin'ny sary teo izy ity lanonana ara-panjakana manana ny fitafiana manokana ny sakalava ny menabe amina fotoana tahaka izao misy evany ve ny fitafiana anaovan'ny fianakaviana amin'ny fotoana tahaka izao. Ny rehefa fotoana tahaka izao antsa dia lambahoany moa zany ny tena anaovany sakalava tsy ny fianakaviana ihany fa ny sakalava rehetrarehetra manao lambahoany dia tsy manao kapa ho fanomezam-boninahitra ny dady izay hitatsika amin'izao fotoana izao zany dia ny vehivavy manao hitanareo le randrana dokodoko zany ozy izy zahay dia satria amin'izao fotoana izao mbola anatin'ilay mitantehy mbola mitantehy zany ny sakalava dia ny anankiray amin'ireny jomira reny zany dia mivaha zay zany ny dikany anankiray amin'ireny mivaha dia rehefa totosa soamantsara zany ty lanonany ty amin'ny toerana tokony asiana azy dadilahy toera sy ireo roa lahy miaraka aminy dia zay voazo avo zany iny karazana taly moa zany tenenana azy any amin'ny sakalava dia tsika bebe kokoa zay le mana amin'ny fotoana fa ny fitafina ihany rehefa tahaka izao dia ny descendant na ny taranaky nylay ampanjaka ihany no mahazo manao fiakanjo mena midorehitra fa ny olona ny akoatran'izay zany miakanjo manao lambahoany izy na ohatran'izay fa ny lambahoany mena zany natokana ho an'ny taranaky nireo mpanjaka ihany no manao azy rehefa misy lamina tahaka fa ny amin'ny hitantsika ny sara aloha ny rakofana sainam-pirenena malagasy ny vata zay misy azy ireo
mety satria izy ity lanonana ara-panjakana lanonana ara-miaramila fa amin'ny fotoana rehefa hoentina any amin'ny tany ny aviana izy ireo dia mety hiova ve le mana zany ny lamba andrakofana ny vatana izy ireo sa hoe mijanona amin'izao ihany. Izy moa zany zao mbola isy fotoana zany anatin'ity famerenana ity anomezany fanjakana tanteraka amin'izay nylay ataontsika hoe satria moa izy ity sady razana no io ihany koa le tantara hoentiny fa isy fotoana zany anomezany fanjakana amin'ny alalan'ny filoham-pirenena mazava ho azy amin'ny fianakaviana dia manomboka eo no andray ny lokon'ny fahefan'ny toera-tanteraka zany ireo raha ohatra ny sainam-pirenena ny teneninao teo manomboka eo zany izy mba handray an'ilay loko masakalava sy mampanjaka ny sakalava azy amin'izay zany dia raha ny fandaram-potoana eto amintsika moa zany rehefa tonga any Belomoron'ny Tsiribina no hisy an'izay fotoana izay dia efa nambaranao teny am-piandohana teo ny lalana rehefa aorian'ny lanonana izay atao eto mausolée tsara nga afaka ampatsefitsika rehefa aoriana ny fotoana matapitra nyity fotoana ity mbola ny lalana avy ny vato maketo amin'ny fasan'ny mahery fo moa ny efa nambarantsika fa aoriana ny fahavitany ity lanonana ara-miaramila fanomezam-boninahitra ity dia hiazo ny fahatramena be avy hatrany ary andro maromaro no fotoana zay hitondrana azy fa hitantsika amin'ny sary izao aloha ny eny amin'ny fasan'ny mahery fo dia hoentina miakatra eny amin'ilay andry fito ery amin'ilay ambony boribory misy andry fito ery moa zany ny kabesony ireto mahery fo ireto hitantsika amin'ny sary teo ny fianakaviana ao anatin'ny fitafy izay fandresantsika Selemana Elize teo hoe manana fitafy mampiavaka azy manokana izy ireo amina fotoana tahaka izao. Jomira moa zany no anaran'le lay randrana no Jomira ny vehivavy sady tsy mikapa fa manao lambahoany ary io saika iraisany tsika malagasy rehetra io fanaovana lambahoany rehefa misy lanonana tahaka izao io antsa satria saika ny malagasy rehetra no manao an'izay ho mariky ny fanajana n'ilay razana sy ilay hasina napetraka ireo mpanjakatsika ny fandimby teto Madagasikara satria raha ohatra zao hoe kotrany fitampo misy koa ny lanonana antsoina hoe sambatra any amin'ny faritra Tsinanana tsy moa Tsinanana Madagasikara iny dia hitanany izay fepetra izay hoe tsy maintsy manao lambahoany tsy mahazo manao kapa tsy mahazo mianjaika ohatrany ataontsika izao zany fa ara-panajana nentim-paharazana tsy valamparatsika izay fa mandeha ny fiomanana sy firosonana tsikelikely amin'ny ilay antanatohatra hanomezam-boninahitra ireto mahery fo ny malagasy tonga tanindrazany reto. Manana ny asiny ka ny vona niaraka tamin'ny tady teo dia vona miisa 7 ilazana ny asan'ny toerana ny asan'ireo kabeso izay tonga mamangy izao toerana izao ihany koa.
tsara toerana eo amin'ny fahasaromahery foa ny kabesony ampanjaka toera sy ireo mpitaritafika ny ray dia taminy tamin'izany fotoana ho fanajantsika azy ireo ny amin'ny herim-ponananany a ny aro ny firenena ny aro any Madagasikara tamin'izany fotoana. Inona no sotoavana azontsika raisina ny amin'ny fananatsika ny mpanjaka toera sy ireo miaramila ny ara-dia taminy izay tsaroantsika ankehitriny a raisitsika eto amin'izao fahasana mahery fo izao a ny kabeson'izy ireo. Voalohany a dia izy ireo dia olon'ny herim-po, tena olon'ny herim-po a, olona tsy nanaiky resy tsy nanaiky lembenana asanjoro an'ny tanindrazana, olona tsy matao maso mena tamin'ny fiarovana ny Madagasikara tamin'izany fotoana, olona tsy matao maso mena tamin'ny fiarovana ny Madagasikara tamin'izany fotoana. Ny faharoa dia olon'ny fivelarana, olon'ny fivelarana ihany koa izy ireo, nangataka fiarah-miasa tamin'ireo foko manodidina azy tamin'izany, isan'izany a ny bara, ny tanàla, mba hiara hiatrika ny ady natao fiarovana ny firenena. Fahatelo ihany koa dia hoe olon'ny kolotsaina, mpanjaka toera sy olona
Narantsika teo ny hira-pirenena izany mbola isy toy ny fandaram-potoana moa zany rehefa avy eo isy ihany koa ny fandraisam-pitenena manokany filoha Andry Rajoelina ary indrindra hiarahaba manokana ireo fianakaviana ireo taranaky ny ampanjaka ny filoha Andry Rajoelina araka ny hitantsika amin'ny sary dia mandeha mihazo ny toerana misy ireto mahery fo ireto ny filoha Andry Rajoelina eo amin'ity boribory misy andry fito ity no nametrahana azy nampahafantarina antsika kely hoe inona ny hevitry ity boribory misy andry fito ity amintsika malagasy moa ny isa fito dia isa masina ka ireo andry fito ireo dia mampivondrona ny faritany enina miaraka amin'ny firenena iray. Ho fanamarihana izao fahatsiarovana manokana izao dia misy ny takela-bato misy soratra amin'ny ranom-bolamena atsiarovana manokana ireo mahery fotsika izay mivaky sy misoratra toy izao: Republikan'i Madagasikara, fitiavana, tanindrazana, fandrosoana, ho fahatsiarovana sy ho fanomezam-boninahitra ny ampanjaka toera sy ireo mpitarika tafika niara-dia taminy, mahery foan'i Madagasikara, niaro ny tanindrazana, niady ho an'ny fahafahan'ny firenena malagasy, dia misoratra ny milazany hoe fandraisana ny kabeso ny ampanjaka toera sy ireo praitary tafika Sakalava Roalahy. Amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy, ny filohan'ny Republikan'i Madagasikara Andry Rajoelina, Antananarivo, 2 septambra 2024.
Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta, Andriamatoa filohan'ny antenimiery Andohol, Andriamatoa filoha-lefitry ny antenimiery Pirenena, ianareo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta, ianareo parlementaire loholona sy solombavam-bahoaka, Monsieur l'ambassadeur de France à Madagascar, Madame la directrice de l'UNESCO pour l'Afrique de l'Est, Ramatoa Bentanana Nantananarivo, Andriamatoa grand chancelier, Andriamatoa préfet Antananarivo, ianareo fikambanan'ny ampanjaka eto Madagascar sy vovonan'ny olobe Sakalava, ianareo taranaky ny ampanjaka toera tompokilasy tompokovavy. Ao anatin'ny fihetsem-po ary ho famelombelomana ny fitiavan-tanindrazana no iarahantsika eto amin'ny fasan'ny mahery fo na ny mausolée avaratra Amboditsaina androany, anome voninahitra sy amerikasina ireo mahery fo any Madagasikara niady ho an'ny tanindrazana 20 taona lasa izay. Izay notarian'ny ampanjaka toera sy ny maramilany tany Ambiky faritra Menabe. Eto amin'ity mausolée ity isika no atsiarovantsika lalandava isa-taona isaky ny 27 martsa fa tsy leviny ary tsy adiny mandrakizay ny raha latsaka sy ny ainana foy nireo razantsika iarovana ity nosy malalatsika ity. Tsarovantsika manokana amin'ity androany ity ny ampanjaka toera sy ireo mpitaritafika roa lahy niara-lavy taminy, fa eo ihany koa ireo miaramila sy vahoaka Sakalava rehetra niara-dia nanohatra amin'ny fifehezan'ny mpanjanatany tamin'izany andro izany. Mamelombelona amin'ny fitiavan-tanindrazana ao am-pontsika ny fahatsiarovana ny fanoloran-tena nataon'izy ireo. Ny 9 novambra 2020 raha nitokana ny rovan'ny Madagasikara isika, izay efa lasa lavenina fanatsangana indray, dia nilaza ampabe-maso, nilaza taminareo aho fa tsy maintsy averintsika tanindrazana ny ampanjaka toera ary tanteraka izany ankehitriny. Ny tantara tsy fanadiny, filazako matetika ny hoe raha tiana azava ny lalana izorana dia mila fantarina ny tantara ny aviany. Tantara tsy hay adinoina ny fikirizana, ny ezaka sy ny fitiavan-tanindrazana nataon'ny ampanjaka toera. Tsy azo fafana ihany koa ny tantara ary isan'izany ary manandanja teo amin'ny tantaran'ny firenena ny zavatra nitranga tao Ambiky tamin'ny taona 780. Raha tsy haivina foy dia rehefa tonga ife ny tanitsika ireo mpanjanaka tany amin'ny faritra tany amin'ny taona taonjato 770 ary ny tany amin'ny faritra andrefana ny nosy tao Ambiky dia nitsangana ampasahiny ny ampanjaka toera sy ny miaramilany ary ny vahoakany. Tsy nanakilembena izy ireo fa nafon'izy ireo hatramin'ny ainy mihitsy azy ny aliny 7 aogositra ifo 7 aogositra 770. Tsy tonga foana ny fotoana androany satria 20 taona katroka aty aoriana nitrangana izany tantara izany
no miverina tanindrazana ny tolambalin'izy ireo. Tsarotsika manokana androany ny vahoaka Sakalava iray manontolo izay naneo herim-po sy fahavononana niaraka tamin'ny mpanjakany. Izany no proof fa rehefa mivondrona sy miray fo ary ao anatin'ny fikirizana ny malagasy dia manamarina ny ezaka sy ny filofosany rehetra natao ny tantara ankehitriny. Izany koa no tokony ampiray atsika hatrany ankehitriny manerana any Madagasikara. Androany miroso amin'izao famerenana an-tanindrazana ny tolambaliny mahery fo izao isika, mba ahafahany taranaka izy ireo mirehare, fa ihany koa mba ampionina ny fonony fianakaviana mandrakizay. Manamafy ihany koa isika ao amponin'ny taranaka mifandimby fa ny fahatsiarovana ny mpitolona ho an'ny tanindrazana dia tsy maty ao ampo, satria adiditsika ny mitahiry, ny mampita izany amin'ny alalan'ny fananganana firenena mirindra sy mandroso. Tompoko lahy sy tompoko vavy, mirehatra tsy maty vonoiny ny afo ny fitiavan-tanindrazana satria mahery fon'ny Madagasikara ny ampanjaka toera. Basy fahavalo no natrehan'izy ireo taloha. Nanao ny fomba rehetra isika ananganana firenena vanina miorina amin'ny firaisapo sy ny fihavanana ao anatin'ny fitiavan-tanindrazana. Toetsaina voninandroso, toetsaina mifatoka amin'ny fitiavan-tanindrazana, toetsaina miady hatramin'ny farany ho an'ny voninahim-pirenena, izany no toetsaina nolovaitsika tamin'ny ampanjaka toera sy ireo mahery fo ny firenena. Voamaly isika no nanolotra mari-boninahitra ho an'ireo mahery fo ny fanatanjahantena. Naneo tamin'ny malagasy tsy vakivolo ny Barea fa ao anatin'ny fikirizana sy ny firaisapo tanteraka no natratraran'izy ireo ny tanjona ambony. Nampamiratra sy nampiavaka ny Madagasikara taty amin'ny kontinanta afrikanina izy ireo. Anio indray kosa isika eto amin'ity toerana manatantara ity dia mirehare isika fa nisy mpanjaka toera sy ny miaramilany niaro ny firenena niaraka tamin'ireo vahoaka be herim-po. Eto dia mitsodrano ho anareo fianakaviana sy ny taranaka ho tonga soamatsara an-tanindrazana any ambikany ny tolambalin'izy ireo, ary ho tsenaitsika sy ny vahoaka ny Sakalava iray manontolo ny mahery fo dia ny ampanjaka toera izany. Ry malagasy mpiray tanindrazana ho anareo taranaka faramandimby, ataovy ao am-po sy ao an-tsaina lalandava fa rehefa manana vina isika ary manao fomba rehetra anatanteraka izany dia tsy maintsy ho tratra ny tanjona ary tsy maintsy mandroso i Madagasikara. Madagasikara mamiratra sy misongadina, Madagasikara mandroso, Madagasikara mijoro sy manana ny toerana eo amin'ny sehatra rehetra. Izany no fanamby efa napetratsika ary tandrona tsy maintsy tratrarina. Iraikitra ao am-potsika ny fahatsiarovana any mahery fo any Madagasikara. Ho ela velona ny fifankatiavany ny malagasy tsy vakivolo. Ho ela velona i Madagasikara. Misaotra tompoko lahy, makasitraka tompoko vavy, ho tahinjanahary, ho tahin'Andriamanitra isika rehetra. Misaotra an'Andriamantoa filohan'ny Repoblika ny Madagasikara tsika. Ny amin'izay lahateny mamelombelona ny fitiavan-tanindrazana amin'izao fandraisana ny kabeso n'ireo mahery fo nody eto amin'ny tanindrazana izay nandaniny ny herim-pony namoizany ny ainy.
dia mirarisoa rahasoa anao ihany koa zay andriamatoa Republikan'i Madagasikara amin'ny adidy andraikitra zay saninao ihany koa. Ankehitriny dia andao antsika indray izao ireo kabeso ary rehefa lasa ny kabeso zay vao miala eto ireo filohan'ny mpanjakana Republikan'i Madagasikara vita zay vao mirava isika menakavy tompoko. Dia izay zany tompo-kilasy tompo-vavy ny lanonana ara-panjakana nentina nanomezam-boninahitra izao natavaverina ny kabeson'ireo mahery fo tia tanindrazana niady ho an'ny fiverenana ny fahaleovan-tenan'i Madagasikara izao dia ny ampanjaka toera sy ireo miaramila ny roalahy tavaverina tanindrazana 20 taona aty aoriana dia tafaverina izy ireo mariky ny fandresena ara-kolotsaina, ara-tantara, ara-diplomatika ny nahatafaverina azy ireo tamin'ny alina tamin'ny folora sasany tany no nigadonana izany teny amin'ny serana fiaramanidina Ivato
lanonana ara-panjakana sy ara-miaramila izay le mana Elize fa manomboka eto dia hiditra amina dingana faharoa dia ny lanonana ara-kolotsaina fandraisan'ireo fianakaviana ny taranany ny mponina rehetra ny amin'ny faritra Menabe tanàna ny poiran'ny ampanjaka toera ny fandaram-potoana manaraka satria vao hiala eto amin'ny fasan'ny Maherifoa eto Mausolée Varatra Montsaina zany ny kabeso ny ampanjaka toera sy ireo taritafika roalahy dia hiazo an'iny lalam-pirenena fahafito iny andalo anatsirabe miandro vazo ianandrefana hatrany Morondava any Belo sur Tsirbihana zany no toerana mivantana le Elize misy fandaram-potoana ihany koa mandritra izay andro vitsivitsy izay inona ny azonao anampina 30 minitra teo na rahantsika ny lanonana teny Mausolée notariny filoham-pirenena nanomezana hasina sy haja ireo kabeso miaraka amin'ny any mpanjaka toera tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao raha ny fandaharam-potoana amin'ny ambangovango ny antsa dia amin'ny zoma androanitsika talata zoma zany hoe afaka larobia lakamisy zoma zany no miditra any Beloa Morony Tsiribihana ny kabeso ireto araka ny nambarany antsa teo dia miroso moa zany amin'ny lanonana ara-pombandrazana sakalava tanteraka ao amin'ny faritra Menabe ny andraisana izany rehefa miampita ny renirano ny Tsiribihana tonga ao atampo-tanànany Beloa Morony Tsiribihana ao zoma satria ny zoma raha amin'ny fomba sakalava io no andro lehibe io no andro ny mpanjaka fa kosa mifandraika amin'ity tantara ty any antsa ny andro alatsinainy no fady ny sakalava satria raha mijery almanaka atsika zany dia andro alatsinainy zany alady mifalatsinainy io nanam-pahanjohan'ny toera io dia nanomboka teo zany ny sakalava rehetrarehetra manerana ny faritra Menabe dia tsy manao zavatra amin'ny andro alatsinainy tena andro fady zany ho an'ny sakalava tetratetra tsy atra ny ilazana an'iny fa raha araky ny fandaharam-potoana azonay farany dia matory ao Antsirabe ny cortège zany androany dia mandalo ny maindro vazo rahampitso dia matory koa ao Mahabo dia miala ao amin'ny Allée des Baobaby raha tsy diso raha tsisy fiovany ny fandaharam-potoana ny lakamisy maraina be dia miditra lakamisy alina raha tsy diso azay any Atsimafana alohan'ny miampita ny reniranony Tsiribihana zany zoma maraina izy no miampita ny reniranony Tsiribihana dia mandritra io fotoana io raha ny tena maro no tsara koa ny alalantsika an'izay dia tokony isy fepetra manokana zany na ara-pombandrazana na ho an'ny ataontsika hoe sûreté ihany koa amin'ny fiampitana n'ilay renirano satria rehefa ny fotoan'ny fitampo ataka zao moa zany dia misy an'izay hoe rano tsilokamboro dia misy fotoana zany tsy afahana n'olona rehetrarehetra mampiasa ny rano iny mandra mpiampitana n'ilay mpanjaka an'ilay rano ho anisan'ny zavatra ho hitantsika eto amin'ny télévision malagasy daholo zany satria misy an'ireo mpanao fanadidinay manaraka sy ampitan'izay mitsika izay fizotra ny fitondrana ny kabeso miazo ny tany aviany izay moa zany mazava ho azy dia izy foana ny fampitana vaovao eto amin'ny télévision malagasy araka nambarany le mana Elize fa ay saika adino zoma izy tonga Beloa Morony Tsiribihana dia raha le fandaharam-potoana nandalo masoko zay koa antsa amin'ny zoma eriny zany no ampidirina amin'ny zomba zay isy azy zany ny kabeso ho hitantsika foana le mana izy foana ny fampitana vaovao ao anatin'izay andro maromaro izay fa amafisika foana ny fanentanana ho atsika manaraka ny télévision malagasy voalaza teo ny lalana rehetra andalovan'ny ireto mahery fo ny Madagasikara ireto dia tsara foana ny manatanteraka ilay fomba fanajana sy fanomezakasina fanaontsika malagasy tahaka nefa nataon'ireo olona marobe izay hitantsika tamin'ny sary teo ny ainga avy eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato
ka niazo ny lalana maro tety mausolea asa Lemana raha misy fanazavana kely aloha ny amin'ireny fombafomba natao mialoha ny ingian'ny fiara ireny. Iny moa zany karazana tsodrano tsodrano zava-mahery amintsika malagasy dia misy mitoka moa zany fiteny anazy amin'ny sakalava hoe misy karazana isaky misy étape zany isaky mandroso zay tena hoe io protocole rahantsika zao dia tena mifandraika tsara zany eto ny any totsika hoe ny fomba républicaine ny ara-panjakana sy eto ny fomban-drazana satria andeha lalana lavitra fombatsika malagasy zany fa tsy sakalava rery ihany akory no manao an'izany hoe andeha lavitra vita iny ny lanonana lehibe dia mandeha foana zany nitsodrano mandra-patongavany amin'ny toerana misy azy dia tsy maintsy mitoka ohatran'iny ny hitatsika mitoka teo moa zany ilay prince na ampagnito hoy ny sakalava hoe nasandratra nyrangitany vao tamin'ny volana jolay lasa teo angambany izay le niprano nitsodrano nitoka ho an'ny reto kabeso ireto mba andeha mangatitsika eny amin'ny lalana. Ie mbola betsaka Lemana no zavatra azo ambarana ara-tantarana ara-kolotsaina fa ho fananantsika eto angamba ny fitantarana mivantana ny amin'ny tia fotoana lanonam-panjakana androany ity satria mbola andro maromaro no anarahantsika foana ny vaovao rehetra mandrina ny famerenana any an-tanindrazana ny kabeso ny ampanjakatoera sy ireo mpitarotafika roalahy dia ankasitrahana feno ny mpanaraka ny televiziona malagasy nanomboka tamin'ny valora maraina ny ainga teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato isika nefa nanomboka teto ny tantara ny lalana rehetra ny zavan-tranga nampatsiahy ny tantara rehetra nampatsiahy ny fomba ndrazana ho an'ny sakalava mena be izay niaviny ny ampanjaka toera sy ireo mpitarotafika roalahy ao anatin'izao fandresena goavana ara-kolotsaina ara-tantara sy ara-diplomatika izao. Mandra-peona Lemana, mandra-peona Douglas Tovovavy.